Miarabantsika mpanaraka ny televiziona malagasy amin'izao maraina izao ety amin'ny lapan'ny anteny Merandoholona ety Anosikely no mifampitaona isika anaraka mivantana ny fiaonan'ny gouvernemanta sy ny mpikambana ato anivon'ity anteny Merandoholona ity. Fivoriana tsy ara-potoana moa efa nosokafantsika teto zany ary mifanjohy ihany koa amin'ny fivoriana eny Tsimbazaza ny anteny Meram-pirenena izay nanao izay fivoriana tsy ara-potoana izay ihany koa. Eto zany dia anjaran'ny loholona indray no handray ny gouvernemanta izany tazantsika miditra izany ny Premier ministre lehiben'ny gouvernemanta Tsay Christian anolotra indrindra ny fandaran'asa ankapobeny ny fanjakana ny PGE na ny programme général de l'État izay fanatrehana amin'ity anteny mera ity anteny Merandoholona ity amin'izao fivoriana tsy ara-potoana izao. Raha ny lalàna aloha dia 12 andro moa ny faharetan'izay fivoriana tsy ara-potoana izay. Anisan'ny lahadinika voafaritra raha ho an'ny anteny Merandoholona dia ity fifanatrehana amin'ny gouvernemanta ity amin'ny fanehoana sy fampahafantarana ny programme général de l'État iadikevitra eto izany ary inona marimarina fa betsaka ny lafin-javatra izay ho voaresaka mandritra izany fiaonana izany. Raha fitinina ny teny Tsimbazaza tamin'ny fanehoana ity fandaran'asa ankapobeny fanjakana ity dia maro ireo zavatra izay nivohitra voatanisa ataon'ny fandriampahalemana, ny lalana, ny fampianarana ary eo ihany koa ny fiainana andavanandro ny mponina. Ireny rehetra ireny dia voasoritra ao anatin'ny lapan'irenina avokoa ny fanatanterahana azy. Ho an'ny anteny Merandoholona manokana dia manana andraikitra voafaritra ny lalàna ihany koa ny anteny Merandoholona eo ny fiahiny ny vondrom-bahoaka paritra Itsinjaram-pahefana ny commune ao anatin'izany ary izay dia andraikitra any fotony ny fampiroboroboana ny lafiny ara-toekarena any amin'ireny faritra vondrom-bahoaka Itsinjaram-paritra ireny akaikikaiky kokoa ny vahoaka amin'izay lafin'izay ny anteny Merandoholona. Ary amin'izao fotoana izao dia miditra ny filohan'ny anteny Merandoholona, filohan'ny androm-panjakana ity Andriamatoa Rivo Rakotovao hanomboka tsy ho ela ny fotoana eto ny fandaram-potoana araka ny voafaritra raha tsy ahivona ho anao mpanaraka ny televiziona malagasy dia ny fampahafantarana ny gouvernemanta ny programme an'asa-ankapobeny fanjakana. Androany moa dia heverina fa raha miohatra ny teny Tsimbazaza dia mba ho haingakaingana kokoa na ho maivamaivana kokoa tsy ho manontolo alina akory ny ady hevitra eto kanefa moa dia arakaraka izay fandaminana sy izay fomba fitondrana ny dinika ao anatin'izay Rehefa Premier ministre gouvernemanta izany. Ianareo namana sénateur mpikambana amin'ny Romaritra tsika namana sénateur rehetra ianareo membre amin'ny gouvernement sy ny technicianina tonga eto ianareo mpiara-miasa eto amin'ny anteny Merandoholona ianareo vahinina saina ianareo mpanao gazety tompo lasy tompo vavy voninahitra ho anay eto amin'ny anteny Merandoholona ny mato Premier ministre no mandray ianareo ao amin'ny gouvernemanta amin'izay fotoanan'ny fanomezantsika entina ihany koa anarahana lalàna velona eto amin'ny firenena. Eto am-panombohana dia ameko ny ramatoa sénateur ny amaky ny fiandalana manamafy an'izany fanarahan-dalàna izahantsika atao izany amin'izao fivoriana izao. Misaotra Andriamatoa Filoha nomeny fitenenana toy izao ara ny voalazany lalam-pandrenana mikasika ireo izao fanolorana ny gouvernemanta ny fandaran'asa ho fanatanterahana ny politika ankapobean'ny fanjakana izao. Article 99, alinéa 1er de la Constitution. Dans les 30 jours de sa nomination, le Premier ministre présente son programme de mise en œuvre de la politique générale de l'État au Parlement qui peut émettre des suggestions. Sotra ny amato sénateur rapporteur général 2 isika dia mbola manamafy an'izay fampiarabana sy ny
fankatoavana ny fahatongavanao andray matompy ministra sy ianareo membre amin'ny gouvernement ary ny technicienne zay miaraka aminao. Androany tokoa ny fotoana fanomezana ahafahanao mamelabelatra ny politika akapobean'ny fanjakana ny gouvernement eo amin'ny fanatanterahana ny ireo vina etretina itondrana ity firenena ity teo amin'ny laon'ny reny rafitra niova teto amin'ny rafitra fitondrana niova teto amintsika amin'ny filoham-pirenena lany tamin'ny reny taona tamin'ity taona vaovao ity indrindra ny gouvernementanao zay vao niova tanatin'ny ray volana izay koa dia voniny izay eto amin'ny anteny Merandolona tompoko ny eno an'izany famelabelarana zay hoentinareo izany. Alohan'izay fotsiny dia misy teboka kely anankiroa mba hampatsaratsara kokoa na etretina fa ahafahanao fanitsy bebe kokoa le contexte général zany tiako resahana amin'ny ahafahanao mamelabelatra an'izany dia ny anankiray dia neto amin'ny anteny Merandolona ny matoky ministre dia mbola tsy nandray an'ilay loi de finance rectificative 2019 mbola tsy manana an'izany fitaovana zany neto amin'ny anteny Merandolona mba ahafahany mijery manaraka any zany politika mpanjakana zay anisan'ny fitaovana anankiray hoentina hijerevana ny resaka ny fanatanterahana politika akapobeany reny fitaovana toy ny loi de finance reny zay eto zany dia mandraka androany aloha dia tsy manana an'izany loi de finance rectificative izany etretinay angamba fa fanadinomy zany fa tsy inona akory. Dia ny faharoan'izay dia tsy fanomezantsiny akory fa ahafahanao manana ny contexte ny antony ara-potoana dia zao marain'izao moa zay nahazo an'ity fandarana asy ity ka manateny izay fa tsy hanana fotoana moa zany zay fa miditra eo no maharay an'ity ny akabeazany manateny izay fa anatin'ny famelabelarana ataonao dia ho voafafa zany contexte global zany mba ahafahantsika mitovitovy ny tady tokanga rehefa tonga ny fotoana ametrahana fanontaniana na fanampanazavana aminareo aminao premier ministre sy ny gouvernement koa dia makasitraka sy makately lasady amin'izay ary raha sitraka ao dia miangavy ianao andray ny toerana voatokana amin'izany ahafahanao manatanteraka ny famelabelarana zay ataonao tompoko. Indrindra andriamatoa filohan'ny anteny Merandolona nanome ny fitenenana ny tenako. Andriamatoa filohan'ny anteny Merandolona ramatoa sy andriamatoa isan'ny loholona mpikambana amin'ny bureau maharitra, ramatoa sy andriamatoa isan'ny ministre mpikambana ny gouvernement, ramatoa sy andriamatoa isan'ny loholon'ny Madagasikara sy ka rehetra manatrika etoana tompoko lahy sy tompoko vavy. Raisiko ankafalia tokoa ny fitenenana eto anatrehanareo amin'ny premier ministre lehibe ny gouvernement ny tenako ka melabelarako ny fandarana sy fanantanterahana politika akapobean'ny fanjakana zay nakatoavana teo anivon'ny filan-kevitry ny ministre tamin'ny faha 1 ny volana janoary taona 2020. Ny fahasoavan'Andriamanitra dia tafahoana indray sika anio koneraba anareo rehetra tsy ankanavaka ny tenako ary mirary ny ahafahantsika fandinika sy ny fanapatapakahitra ao anatin'ny fenitra demokratika araka ny mahazatra sy izay voafaritry ny elampanorenana. Aty amin'ny anteny Merandolona sika anio
ka mbola tiako ny mananitra etona ny fisaorana sy ny fiarabana avoaka malagasy tsy vaky volo tamin'ny fitoniana ny fahendrena sy ny fitiavany tanindraziny lasely mandritra ny fifidianana sy ny bavambahoaka tamin'ny fafito amby roapolo ny volana may lasa teo iny maro ny fitandrona sy fandalana ny firasam-pirenena izany ka iriko fa mbola hitoy hatrany amin'ny fiatrehana fifidianana manaraka sy ny fiaina firenentsika ho avy. Amin'ny anaran'ny gouvernement izay tariko sy amin'ny anaran'ny tenako manokana no anehoako fisaorana Europo-Eran-tsaina an'Andriamatoa Andry Rajoelina, filohan'ny Republikan'i Madagasikara sy ireo solombavambahoaka maro anisa tamin'ny fametram-pitokisana ny fanolorana ary nanandrena indray ho Prime Ministre araka ny andininy faha-efatra amby dimampolo ao amin'ny lampanorenana ary nanandrena ihany koa ny mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta. Andriamatoa filoha, tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny andininy telo amby enimpolo ao amin'ny lampanorenana andalana voalohany dia milaza fa anjaran'ny gouvernemanta no mamadika ho fandaharan'asa ny politika ankabeazan'ny fanjakana izay natoditry ny filoham-pirenena araka ny andininy faha-dimapolo andalana fahaenina mba ampiarina ny vina sy revelurany misy telo ambin'ny folo ny fanaovan'ny filoham-pirenena tavoaka malagasy. Feno ny rafitra ankehitriny amin'ny fanjakana foibe. Tafapetraka soamantsara izany gouvernemanta sy ny antelomeram-pirenena koa raisinay ho adidy araka ny voalazany mandiny fa 7 ao amin'ny lampanorenana no manotra etona ireo fotoka FDB raketiny izany fandaharan'asa miainga avy amin'ny politika ankapobean'ny fanjakana izay voalazako teo aloha teo. Natao izany mba ho tonga tamberin'andraikitra mivaingana hitamaso sy azo refesina izay andriandriany vahoaka malagasy amintsika rehetra tompon'andraikitra ankehitriny miaraka amin'ireo rantsaman-kaiky rehetra na aiza misy azy. Ny fanatanterahana zany dia velabelariny etona anatin'ny reto lohevitra 5 lehibe manaraka reto ka ahitana ny ankapobeny asa atao. Voalohany amin'izany ny lafin'ny fitantanana, faharoa dia ny lafin'ny fandriampahalemina sy filaminana, ny fahatelo ny sehatry ny toe-karena, ny fahaefatra ny sehatry ny tontolo iainana, ny fahadimy sady farany ny lafin'ny sosialy. Andriamatoa filoha, tompoko lahy sy tompoko vavy. Voalohany dia ny lafin'ny fitantanana. Ady amin'ny kolikoly tsy misy fandeferana. Atsaraina hatrany ny fitantanana ny raha-mpanjakana ary tohizana sy amafisina ny fampiasana ny gouvernance anatsarana ny fampandehanany ny asa rehetra. Isy ny famolavolana ny paikady pirenena momba ny gouvernance izay mpamolavolana ankehitriny. Singany manokana ny fampiasana ny rindram-baiko augure entina hitantanana ny mpiasa-mpanjakana. Vitena volana septembre 2024 avy zao ny fampidirana ny anaran'ny mpiasa-mpanjakana rehetra sy ny momba azy ao anatin'io augure io. Ny tanjony dia hitantanana ny isan'ny mpiasa-mpanjakana amin'ny alalan'ny augure izay ifandray ho azy amin'ny fitantanana ny karaman'ny mpiasa-mpanjakana. Hotohizana ny fampiasana teknôlôjia vaovao amin'ny fitantanana sy fanaraha-maso ny karapanondrom-pirenena. Izany dia tafiditra amin'ny fanatsarana ny fomba fitantanana sy adina amin'ny osika ary mba ananantsika totanisy azo antoka sy ampianana ny fisian'ny karapanondro osika. Ampiasana teknôlôjia vaovao koa ny fahazoan-dalana hitondra fiara sy ny taratasy mirakitra ny mombamomba ny fiara. Foibe misy 20 no ametrahana zany eto amintsika izay efa natomboka any amin'ny renivohim-paritany 4 eto amin'ny nosy ka aparitaka ihany koa amin'ny renivohim-paritra 4 hafa ary kendrena ho vita amin'ny alohan'ny farany taona 20 izy rehetra. Miady amin'ny kolikoly dia afantoka ihany koa amin'ny fikirakirana ny taratasy nomby
ka alohan'ny farany volana oktobra 2024 ho avy zao dia ivoaka ny rijanteny mba hametrahany ny vidin'ny FIB sy ny bokin'omby ho sariny iray mitovy manerana Madagasikara. Zany no atao mba hiadina mikolikoly amin'ny fomba maharitra izay mianjary indrindra amin'ireto antsasy mpiompy any ambanivohitra rehetra hany. Eo amin'ny asa-panjakana efa natomboka ara-fanganany fomba manatanteraka ny asa araka ny fototra tsy miova standard de service eny amin'ny toeram-piasana mikirakira ny rahambahoaka mba ahafahan'ny olo rehetra malala mialoha ny petsopetso ny taratasy ilaina ny sariny ary ny fotoany ny andrasan'ny valiny. Zany no atao mba ho fampitoviana ny fomba fiasa eo anivon'ny sampandraram-panjakana sy alana mikolikoly eny amin'ny bureau-mpanjakana rehetra. Atevenina ny fomba fiasa ka ho tena mangarahara ny tolo-barotra rehetra iarahana amin'ny fanjakana. Apetraka alohan'ny farany taona 2024 ny mercurial des prix mba hamehezana ny vidin'ny kojakoja sy fitaovana isan-tsokajiny rehetra tafiditra eo amin'ny tsenam-baro-panjakana marché public. Atevenina ny asa sy andraikitry ny contrôle financier sy ny inspection générale de l'État eo amin'ny lafin'ny fampiasana sy fandaniana ny volam-panjakana ary ny fitantanany sampandraram-panjakana rehetra manerana nosy. Ampiarina amin'ireo manodikodina ny volam-panjakana ny lalàna velona. Anisan'izany ny fampiarina tsaka sy andavy ny fepetra voalazany tsy vola laharina fa 2024 tsipika ohatra 2020 ny 2020 vola jolay 2024 momba ny famerenan'ireo fananana sy vola azo tamin'ny fomba tsy ara-dalàna. Lavina marindrano ny kolikoly amin'ireo fifaninanana rehetra idirina mpiasa sy tompon'andraiky mpanjakana. Tsy misy fiantrana ny osetry ny fatratrarina ny manao kolikoly amin'ny fifaninanana ara-panjakana. Mbola atevenao hatrany ny ady atao amin'ny kolikoly mahakasika ny mpitandro filaminana eny amin'ny lalam-pirenena, eny amin'ny seranam-piaramanidina sy seranatsambo, ny ao amin'ny fitsarana ary ny ao amin'ny lafitany mba hamerena ny fitokisan'ny vahoaka azy ireo. Ijory hatrano modely amin'ny fahamendrena sy ny fahamarinana eo amin'ny fitantanan'ny tompon'andraikitra rehetra ka izay mania dia azo ny sazy mifanaraka amin'izany. Antoka famerenana indray ny fatokisan'ny vahoaka ny fanjakana zany ary antoka ny filaminana sy fampandrosoana ara-toekarena, ara-piarahamonina sy ara-tsosialy ihany koa. Feny amafisy ny ady amin'ny kolikoly ka tsy andeferina ireo minia manao izany. Ny faharoa ny finjaram-pahefana sy fandraisana andraikitry n'ireo vondrom-bahoaka paritra. Mila fanavaozana ny politika pirenena momba ny finjaram-pahefana eto amintsika amin'izao vaninandro zao mba hanome fianganana ny zotra-pampandrosoana izay rosoany rehetra amin'ny fomba maharitra. Atao laharam-pahamena ny fampandrosoana ny faritra rehetra mba hialana amin'ny fivangongon'ny pahefana aty amin'ny fanjakana Foibe. Foto-kevitra telo lehibe no tondrana ny finjaram-pahefana. Voalohany, ny fizarana ny fahefana any amin'ny faritra mba ahafahan'ireo tompon'andraikitra manapa-kevitra aingana sy mitondra vahaolana amin'ireny olana maro samihafa sy laharam-pahamena hita eny fotony ireny ka tsy andry ny vahaolana avy aty amin'ny fanjakana Foibe hatrany. Ny faharoa dia ny fampitaovana eny anivon'ny faritra. Tsy voatery hiandry ny fanjakana Foibe ny fanomboan'ny asa fampandrosoana fa ny faritra ihany no mamaritry laharam-pahamena sy manapa-kevitra amin'izay fotodrafitrasa tokony amboarina na hatsaraina araka ny filàn'ny vahoaka sy filàna ara-toekarena any fotony ka afaka manantanteraka ny asa noho ny fisian'ireo fitaovana maro isan-karazany eo am-pelantanany. Ary ny fahatelo farany dia mahakasika ny ara-bola. Omena teti-bola manokana ny faritra tsirairay ahafahana manantanteraka sy mampivoatra maritra ny faritra iadidina. Noho izany manomboka amin'ity taona 2024 ity
ka mba anatanterahany ny fampandrosoany fotony dia teti-bola mitentina 1 miliara ariary isaka ny faritra no omena ampiasaina amin'ny fampandrosoana eny fotony araka ny fandaharana asa ny faritra tsirairay avy. Ny fampitaovana ny faritra rehetra maneran-nosy dia atomboka amin'ny taona ty ihany koa. Mamafisitsika koa ny fahaizany mitantana, ny fahaizany mampiditra sy mampiasa ny teti-bola ny faritana ho an'ny votrom-paritra tsy zaram-pahefana sy loharan-karena rehetra misy any amin'ny votrom-paritra tsy zaram-pahefana rehetrany. Apetraka ato anatin'ny telo volana ho avy zao ireo fitsipika mandalana vaovao ifotoran'ny fizaram-pahefana eto Madagasikara. Zany fitsipika mandalana zany dia tsy maintsy irakitra ireo fepetra mamaritra ny andraikitra, ny anjara toerana ary ny fahefana vondrom-baritra tsy nizaram-pahefana. Ny tanjony dia nitsifika fiankinan-doha nyreo vondrom-baritra tsy zaram-pahefana intsony sanatria tsy andro lava ny fanampiny ary koa ny andraisan'izy ireo an-tanana amin'izay ny tena fampandrosoana eny fotony. Arindra ny fandefasana, ny fametrahana ary ny fitantanana ireo mpiasa-mpanjakana eny fotony mba hanatevena ny fanapariam-pahefana ary hanatsarana ny fampandehanana ireo sampandraram-panjakana eny fotony. Ny izany, manomboka amin'ity taona 2017 ity, ny fivorian-dehibe isam-paritra momba ny teti-bolam-panjakana 2020 ahafahana mampiseho amin'ireo vondrom-bahoaka ifotony fa omendanja ireo tena laharam-pahamena sy ny filana fampandrosoana mba azoana mamaritra mazava ireo teti-bola ny faritra. Feny, isika dia tsy afaka miala intsony amin'ny ezika iombonana takiany vahoaka malagasy amin'ny natsarana aingana ny fitantanana firenena. Ireo asa maro voatonisa teo aloha teo ireo dia antoko lehibe tsy maintsy apetraka mba ho lasa zezika nosika hatrany ny asa fampandrosoana. Ny lafiny fandriampahalemana sy filaminana. Mahakasiky ny fandriampahalemana an'ambanivohitra. Fandaminana sy fandrindrana asa vaovao no apetraka eto amin'ny firenena mba hamerenana ny filaminana sy fandriampahalemana anatin'ny fotoana fohy araka ny velirano natao filohan'ny pirenena sy ny politika ankapobeny fanjakana. Efa naroso ary mbola atevenina ny fandefasana mpitandro filaminana mampandry tany any amin'ireo faritra mena maro eto amin'ny firenena izay antsoina hoe zone rurale prioritaire de sécurité, izay misa efatra izy ireny: ZRPS Alpha any Ranohira, ZRPS Bravo any Mandrivazo, ZRPS Charlie any Morafeny B, ZRPS Delta any Mahevatanana. Mbola mitohatra ny iraka ataon'izy ireny na dia efa azo tsapain-tanana sady ny vokatra azo. Ataony famerenana tanteraky ny fandriampahalemana eny amin'ireny faritra mena ireny. Na izany aza nefa dia tsy mitsatra ny pekady sy fomba vaovao azoana mamongotra ny asa ratsy isika. Noho izany, tsy maintsy tanterahina reto ezika manaraka reto amin'ity enim-bolana faharoa n'ity taona ity ary mbola hotohizana amin'ny taona 2020. Apetraka ny tafika malagasy. Apetraka ny tafika malagasy ireo rafitra maharitra sy ny avozina ary aorina ireo fotodrafitr'asa andraisana azy ireny. Tobin'ny bataillon opérationnel avancé BOA misy 5 ao Tsaratanana, Iakora, Morafeny B, Ambatofinandrana ary Ankilizato. Vondrona miaramila manokana ho fandriampahalemana na ny détachement spécial de sécurité misa efatra ao Vondrozo, Amboasaratsimo, Befotaka ary Ambomasoa. Ny eo amin'ny gendarmerie dia soretina manokana fa na dia efa antoanany maro ny nikasana metrahana
fiadidiny paritany isaka ny faritany, vondrotompo-pireovana isaka ny faritra, vondrotompo-paritra isaka ny district, ary tompo-paritra isaka ny commune, dia rehefa fiadidiny paritany sy ireo vondrotompo-pireovana ihany alohany hoe efa tafapetraka avokoa. Ny fanorenan'ireo vondrotompo-paritra sy tompo-paritra vaovao no anaovana ezaka manokana ho atao gendarmerie. Ka toy izao no sisa tavela ho tanterahina ny taona 2021 sy ny manaraka. 500 ny vondrotompo-paritra ary 109 tompo-paritra. Ho amin'ny taona 2021 dia reto ny district isy vondrotompo-paritra Atsangana, Amboasara Atsimo, Kandreo, Ikanamavony, Anjozorobe, Vondrozo, Besotsiribiny, Morombe, Amparafaravola, Beroro, Midongy, Brickaville, Ambanja, ary Sandra. Reto kosa ny commune sitraka ny fitsangana tompo-paritra amin'ny taona 2021. Marolinta, Belo, Tranomalo, Amboasara Atsimo, Solazaina, Ambatondrazaka, Talata, Vohimena, any Manandrina, Rantabe, any Marantsetra, Alasora, district Navaradrano. Mba ho fanamafisina ny fitandrona ny filaminana sy fandriampahalemana eny amin'ireo lalam-pirenena dia apetraka manomboka amin'ity taona 2021 ity ny brigade routière spéciale eny anivon'ny faritra fianan-tsasatra voaro na ny aire de repos sécurisé ka commune 9 ny santatra izany. Ambalamanakana, district n'Ambohimaso, Samamy, district ny Brickaville, Ambopionana, district n'Ambohitratrimo, Croisement Kiangara, district n'Agazobe, Tsaramandroso, district n'Ambatoboeny, Manapsoa, district n'Ambalavao, Ivohita, district ny Sakara, Irondro, district ny Fanadiny. Mba ho fanamafisina ny fahaiza-manao n'ireo zandary dia itsangana amin'ireto commune manaraka ireto ny foibe fanofanana centre spécial d'enrichissement personnel amin'ny taona 2021 ity dia ny any Malembandy district ny Mahabo, Beroro district ny Beroro, Maromby district ny Amboasara Atsimo, Imanomby district ny Ambovombe, Beravina district Norafianobe, Rantsara Sud district ny Befotaka, ary ny taona 2021 kosa ny any Andremena district ny Tsaratanàna, Besotsiribiny district ny Besotsiribiny, any centre national d'entraînement spécifique de la gendarmerie nationale ao amin'ny commune ambanivohitra ny Ambatolampy, district n'Ambatolampy. Zany rehetra zany dia mitaky fanatevena ny isan'ny mpitandro filaminana ka andray zandary vaovao misa 210 ny amin'ity taona 2021 ity. Ambon'izany rehetra zany dia tsy ataon'ny gouvernement ambany zavatra ny fampitaovana ka omena fiara sy moto tsy mataho-dalana amin'ity taona ity sy amin'ny taona 2021 ireo vondro tompo-paritra ary foibe fanofanana voalaza etsy ambony ireo. Farany mahakasiky ny ala-trombo manokana tazomina ny fanapahan-kevitra ny raisina momba ny tsy fahazoana manondrana omby any velany ary eo amafisina ny ezaka fanaraha-maso momba ny omby amin'ny alalan'ny fampiasana ny puceau électronique. Araka izay voalasa etsy ambony teboka ray ivoaka ato anatin'ny fotoana fohy ny didy mpitondrana iraisan'ny ministera mahakasiky ny FIB sy ny bokin'omby ary ny sarany. Faharoa mahakasiky ny fandriampahalemana an-tanan-dehibe. Mbola mitohy hatrany ireo hetsika fisafona na patrouille ataon'ny mpitandro finaminana tetonta, polisy, zandary ary miaramila eo amin'ireo faritra ilana an'izany eny an-tanan-dehibe. Amin'ity taona ity sy ny taona 2021 dia ataony fanamboarana trano andray ny commissaire de police any Mahatangy Vangaindrano
Antsaratanàna Mitsinjo, district Maevatanàna faharoa. Mbola misy ihany koa ny fananganana efitrano vaovao andray ireo sampandraraha avy amin'ny fiadidim-paritry ny finaminam-bahoaka misa 40 manerana nosy. Mbola atevenina trano ny ady atao amin'ny cybercriminalité ary mafisy ny fanaramaso ny fivezivezen'ny olona eny amin'ny serana ny isan-karazany reny. Ao anatin'izany ny ady amin'ny fandefasana olona tsokosoko ary ny fifindra-monina tsy ara-dalàna anyvenana. Isy ny fandraisana polisy vaovao miisa 500 amin'ny taona ity ary mba halavorary ny fifanana izay oran'izy ireo dia isy ny fanorenana trano vaovao sy fanatsarany fampitaovana maro samihafa eny amin'ireny sekoly ny polisy ireny. Hotohizana trano ny ady atao amin'ny fakanan-keriny aty andrenivohitra sy ny ady atao amin'ny zava-mahadomelina. Fahatelo, mahakasika ny fandriampahalemana bakabaka sy an-dranomasina. Mbola tevenina trano fampitaovana ny tafika na bakabaka mba ahafahana mifehy tanteraka ny fandriampahalemana eto amin'ny nosy. Manampy betsaka ny mpitandro filaminana an-tanety sy an-dranomasina amin'ny famerenany fandriampahalemana sy ny fiarovana sy tany ary ny fari-dranomasina ny fitaovana efa ampelantanana sy izay mbola ho tonga toy ny fiaramanidina sy ireo angidibe ireo. Misy ny fanifanana alohan'ny farany taona 2017 mpanamory fiaramanidina sy angidibe misa 30 sy mpiasa hafa misany fikojakojana fiaramanidina sy angidibe. Atsangana ny fotodrafitrasa vaovao andraisana ireo angidibe ho an'ireo vondrotafika bataillon personnel avancé na ny BOA misy 10 efa voalasa tetsy aloha. Avozina ny tompo-piatsonana fiaramanidina miaramila ao arivony mamo izay andray ihany koa ny sekoly fianarana ho mpanamory fiaramanidina. Eo amin'ny lafiny ny ranomasina dia ho vitaina ao anatin'ny enim-bolana ho avy izao ny paikady pirenena momba fandriampahalemana an-dranomasina. Noho izany apetraka ny lalan-tsaina vaovao izay fototra bebe kokoa amin'ny fiarovana sy tany sy fari-dranomasina mba ampajariana ny toe-karena manga garde côte ankoatra nefa mahazatra mahakasika ny asa andreketan'ny tafika an-dranomasina ny force navale. Ilaina zany ny amezana tsara sy andrindrana metimety kokoa ny asa rehetra amin'ny fiarovana ny sisitany sy ny fari-dranomasina ka apetraka ho iray ihany ny fibaikona ny asa rehetra. Eo anatrehan'izany dia tsy maintsy atao ezaka farin'izay aingana ny fampitaovana ny tafika an-dranomasina sambo miaramila mpisafy vaovao patrouilleur izay marina fa hatramin'ny verena fahaleovantena dia sambany izao vao hividy fitaovana saza ny toetrandro toy izany ny tafika an-dranomasina. Ny vaninandro ankehitriny dia mitaky fomba fijery vaovao mba hifanaraka amin'ny zava-misy tokoa ny rafitra apetraka. Fari-dranomasina zone maritime prioritaire d'intervention ZMPI misy 10 no apetraka dia ny fari-dranomasina varitra Atsinanana sy ny fari-dranomasina Atsimo andrefana. Isy ny fanamboarana ivitoeram-pampianarana manokana ho an'ny tafikin-dranomasina misy 10 ao Antsiranana sy Mahajanga. Ho foronina ny tompam-pamaharana vaovao amin'ny tafikin-dranomasina ao Taolagnaro. Ny fananganana azy ireo dia manomboka amin'ny taona 2017 ity ary hotohizana zany amin'ny taona ho avy sy ny manaraka. Faefatra dia mahakasika ny fanatsarana ny toeram-pamonjana. Fonja maromaro no atsangana manomboka amin'ny taona 2017 ity. Misy amin'ireo toeram-pamonjana ireo no tsotra toy ny atsangana ny Sambava sy Fianaratsoa ary misy kosa ireo matevy mpiambenana ho an'ireo navita hidika bevavy mamory fady atsangana ao Meritsatosika Antananarivo sy Ankelivondraka Anyosy. Ho avozina sy tary ny Fonjantsiafa sy any Moramanga. Ho vajina fitaovam-piadiana vaovao ireo mpandrarano fonja ary ampiana ireo fiara fitondrana fonja ny alohan'ny farany taona 2017. Amin'ny taona 2017
Isy ny fanamboarana fonja tsotra any Manjakandriana, Voemara, ary ao Antananarivo Avaradrano. Arahy maso amin'ny alalan'ny caméra de surveillance ny fonjana Tanimora, ny fonjana Toamasina, ary ny fitsarana amboaratonga voalohany any amin'ny toerana ireo. Ampiasana solosaina sy fitantanana sy fanaraha-maso ireo fonja manomboka amin'ny taona ity ka hatramin'ny taona 2024. Io solosaina io dia mifampiankina sy mifandray amin'ny fitsarana amboaratonga voalohany sy fitsarana ambony. Zany no atao mba hampihenana ny kolikoly eo anivon'ireny fonja ireny. Isa amin'ity taona ity, rehefa nadina mpanjakana andriasana mpiandry fonja misy 50 amby 100. Ohatra ka efa betsaka ny fitsarana mitety-vohitra audience foraine izay natomboka tany amin'ny tapana Tsimonosy dia hitarina any amin'ny faritra sasany zany toy ny any Atsinanana sy eto Analamanga mba hampihenana bebe kokoa ny isan'ireo voafonja vonjimaiky milona ao an-tranomaizina miandry fitsarana. Anaovana ezaka manokana tokoa ny fanafainganana ny fitsarana ireo voafonja vonjimaiky miandry fotoam-pitsarana azy ireo. Asiana fanatsarana ihany koa ny sakafo omenan'ny fonja mba hifanaraka amin'ny fanajana zon'olombelona sy ny fahasalamana. Hofehy nyty ezaka amin'ny fandriampahalemana ity. Tsara ny manamarika fa tsy maintsy hiditra amin'ny fanovana fomba fiasa isika. Isan'izany ny fifampiankinan'ireo sampana rehetra ary tsy maintsy arindra ny asa atao sy ny fepetra ho raisiny. Arak'izany dia atambatra ny fitaovana ananana mba sy ny vokatra tsaratsara kokoa amin'ny famerenan'ny fandriampahalemana etantsika. Mitaky fanatsarana sy fanamafisana ny fahaiza-mitarika eo amin'ny fitantanany lafiny fandriampahalemana OMC any fotony ary ny fandraisana anjaran'olom-pirenena amin'ny fampandriana fahalemana ny anambanivohitra sy ny ety an-tanan-dehibe dia entanina hatrany. Ny tanjona tiany hotratrarina dia ny famerenan'ny fitokisan'ny vahoaka ny mpitandro filaminana, ny fitsarana ary ny lafitany amin'ny alalan'ny fanovana hita maso ny fomba fiasa, ny anaovana ihany koa ny sotoavina ajaina sy iainan'ny tompony andraikitra rehetra ny fahaiza-manao, ny fahamendrena ary ny fahamarinana. Fatao dia misehatry ny toe-karena. Voalohany amin'izany ny fanatsarana ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Ny teti-bola mpanjakana nasiana fanitsiana 2024 dia efa nampifanarana amin'reto laharam-pahamehana vaovao araka izay voalaza amin'ny politika ankapobean'ny fanjakana. Ny fampiasana ny teti-bola 2024 dia hifanaraka tsara koa amin'ny reto laharam-pahamehana voamarika ato anatin'ity fandarana asa ity. Midika zany fa ny famatsiana ny vola an'ity programa an'asa nantanterana ny politika ankapobean'ny fanjakana ity dia raisy ny fanjakana an-tanana tanteraka sy ireo mpiara-mombonantoka ara-teknika sy ara-bola izay farimbona aminy. Ny fatiantoka ara-bola isan-taona dia tsy tokony mihoatra ny 300 miaraka rem-pirenena. Tiana ny manamarika fa ho betsaka koa mitetika asa izay ho tanterahina avy amin'ny fampiasam-bola ny mpandraharaha tsy miankina amin'ny vantana. Eo amin'ny sehatry ny teti-bola ihany, tohizana ny ezaka amin'ny fampitomboana ny vola miditra amin'ny fanjakana sy ireo vondrom-paritra eny fotony amin'ny alalan'ny fiantona ireo vola azo avy amin'ny arena voajanahary ary ny fandraisana an-tanana miandalana ny asa fiarina tsy manara-drafitra mba hiditra amin'ny sehatry ny ara-dalàna. Amafisina ihany koa ireo fanaraha-maso mialoha sy aoriana ny fampiasana sy fandaniana ny volam-panjakana mba hamongorana ny kolikoly sy ny osika. Tsy atao ambany-javatra miady amin'ny osika amin'ny fampidiran-ketra sy ny faditsiranana amin'ny alalan'ny fanitarana ireo fodrafitrasa
manaraka ny fivoarany teknôlôjia sy amin'ny alalan'ny fanaovana fisafona sy fitsirina anatiny. Ny tanjo ny tratrarina dia ny fiakariny akairem-pirenena ho 700 ato anatin'ny 3 taona ho avy, ka ny tany fampidiran-ketra hatratra 500 isan-jatony amin'ny taona 2024. Isy ny fampiresana sy fampifanana mahakasiky ny teti-bola-panjakana eo amin'ny ministera misany fitantanam-bola sy ny voamiera fitantanam-bola aty amin'ny parlemanta. Ifitoerana misa sivy no ajoro ny taona 2024 dia niany antany fotsy Mampikony, Betioky, Ambosary, Mahajanga, Toamasina, Ambositra, Fanadina ary Fafangana. Zay no ivitoeran-ketra misy sivy. Ivitoeran fatiranana efitra kosa no sokafina amin'ny taona 2024 dia ny Mananjary, Analalava, Maroantsetra ary Mananara. Ankoatr'izay dia hosokafina alohan'ny faran'ny taona 2024 ny sampandrara misany fandoavana karama ny mpiasa-panjakana sy ny volany zokiolona ao Mananjary, Betroka, Mananaravaratra, Bekily, Belomo, Mahanoro, Mandritsara ary Analalava. Ny taona 2024 nanokafina ny ano ny Sibianala, ny Sivarika, Batofinandrana ary Morondava. Ny sasina amin'izy ireo perception principale Betroka sy Mananaravatra ary ny hafa kosa trésorerie générale Mananjary sy Morondava. Ny faharoa fampivelarany seritry ny industrie. Tanjona ny amikarantsika eto an-toerana ireo entana sy sakafo ilaintsika andavanandro. Amoraina ny fananganan'ny industrie eto Madagasikara ka omena vana bebe kokoa ny fanodinana ny sakafo, ny famokarana siramamy ary ny fanamboarana fanafody. Amporisina ny fahatongavan'ireo orinasa vahiny azo antoka toy ny mpamokatra simenitra sy ireo mpamokatra herinaratra azo avosina. Mbola eo amin'ny sehatry ny industrie dia isy ny fameloma maso sy fambandehanana indray ireo orinasa-panjakana lehibe izay mandalo fahasahiranana. Atsangana ny industrie isam-paritra ahafahana manodina ny vokatra amin'ny faritra ary isarina ny tanora isehatra amin'ny industrie madinika sy salatsalana. Ny fahatro 20 dia nanganany orinasa mpanodina vokatra hatramin'ny taona 2024 ary midina isaka ny distrika no tanjona manaraka. Atsangana ny agence de gestion des zones d'émergence industrielle ao anatin'ny enim-bolana mba ahafana mametraka ny paikady ho an'ireo karazana zone industrielle eto amintsika. Ny fametrahana ny CDI dia tomboka any Moramanga, Taolagnaro, Antsirabe ary Mahajanga. Raha ny mahakasiky ny fampiarany lalàna amin'ny fampandrosoana ny orinasa vaventy eto amintsika, loi sur le développement de l'industrie de Madagascar dia ivoaka amin'ny volana Oktobra 2024 izao ny didim-panjakana manantanteraka an'izany. Ho fampiroboroboana ny asa fandrarana sy famoronana orinasa dia atsangana ny incubateur d'entreprise anankitelo any Vakinankaratra, Atsimandrefana ary Toamasina ny taona 2024 sy 2024. Atonta sy hozaraina manomboka amin'ny taona ty ny livrikady misy rotapitrisa mba ampidirana ny mpanao asa tanana amin'ny sehatra manara-drafitra. Ho fahatsarana ny kataon'ny vokatra ny asa tanana mba ho matsianana amin'ny asa sy ho fiadina amin'ny asa tsy manara-drafitra dia ho toanana ny mpanao asa tanana sy tranobe ny asa tanana alohan'ny farany taona 2024. Mpanao asa tanana misy 5 alina no azo tombotsoa amin'izany tetikasy fiarina amin'ny alalan'ny fanentanana sy tosika samihafa any amin'ny faritra. Zany rehetra zany dia izana atao amin'ny faritra rehetra misy eto Madagasikara, fa indrindra ny any amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany, Boeny, Atsinanana, Analajorofo, Atsimandrefana, Diana, Atsimatsinanana ary Moronmany. Fahatelo, fanitarana
sy fanatsarana ny fambolena. Mba tsy hanafarana varotsony dia efa natomboka ny fanajariana ny faritra ambolena mirefray etsy hektara ao anatin'ny 5 taona. Ny tanjony voalohany dia ny atratrara ny faharovantena ara-tsakafo. Amporisina ny fampiasana mbola amin'ny fambolena, ny fiompinana ary ny jony sy ny fanodinana vokatra avy amin'ny reseau-piarina reo. Ataontsika vendondra raha ny fiompina sy fanatsarana ny omby eto amintsika. Amin'ny fomba industrialy no hitrandrana ny fiompina, ny fambolena ary ny jony mba hamoronana asa mendrika sy hanatsarana ny kalitao sy ny vokatra. Omendanja manokana amin'izany ireo vokatra mampidi-bola vahiny sy ireo vokatra alefa any amin'ny tsena iraisam-pirenena toy ny lavanina, ny litchi, ny jirofo, ny kakao sy ny sisa ny sisa. Amoraina ny fanampiana ireo mpamokatra madinika fa indrindra ny tanora mba ho matsianina. Amin'izao fotoana zao dia efa andalam-panitarana ireo velarantany azo ambolena vary ny fanjakana. Zany dia hita any amin'ny lemaky Bekapila, districtn'ny Port-Berger, manodidina ny 1,5 hektara ka fiandohan'ny taona 24 no anomboana ny asa miaraka amin'ny zareo indiana. Any amin'ny lemaky Bamangoky dia 5,000 hektara izay iarana amin'ny Bady sy Fila. Analoatra dia 4 hektara iarana amin'ny zareo Sinoa. Ankoatr'ireo voatanisa etsambony ireo dia lemaka maro dia maro mahatratra 9,4 hektara no arenina manomboka amin'ity taona ity manera ny nosy. Ka nisan'izany reto toerana reto: Ambelobe, Ambatondrazaka faharoa, Morondava, Moramanga, Ambarafaravola, Andramasina, Anjozorobe, Arivonimamo, Mahajanga faharoa, Antsirabe faharoa, Vangendrano, Farafangana, Iazavafatenina, Bealanana, Marovay, Ambositra, Tolagnaro, Ambovombe, Tsoromandety, Mananjary, Manakara, Vondrozo, Finanantsoa, Ambohimasoa, Vohibato, Fenerivo Atsinanana, Brikaville, Ambato Finandrana, Fenerivo B, Betioky, Toliaro faharoa, Morombe, Manja, Maintirano, Antsalovo, Amboasaratsimo, Bekily, Betroka, Tolagnaro, Vohipeno, Fanadina, Fandrina, Ambositra, Ikalamavony, Iosy, Arambalavao. Ny fanitarana ny voly vary an-tanety izay ampiasa masombolo atsaraina kosa dia 5,4 hektara any Itasy, any Bongolava, vaky nankaritra amorony mani ary matsiatra ambony. Faefatra dia ny fanatsarana ny sehitry ny fiompina sy ny jony. Fiompina eo amin'ny sepiarina omby dia ampitomboana ny isan'omby ompina. Iantoana ny fahafantarana ny aviany omby sy ny momba azy, ho atsaraina ny toerana famonoana omby ary isy ny fananganana toerana fiompina omby moderna anatavezana omby. Amin'ny taona ity dia atomboky ny fananganana batoara any Toamasina sy Tsoromandidy. Ny taona 24 dia toerana famonoana omby 10 no amboarina. Antsoy, Morondava, Antsirabe, Sabotsinamena, Anosizato, Tolagnaro, Iosy, Mahajanga, Antsirana ary Sambava. Isy ny fananganana toerana fiompina omby mifa moderna vaovao ka any Tsoromandidy ary Ambatomenty dia atsangana alohan'ny farany taona. Eo sepiarina koa dia ampitomboana hatrany 20 tapitrisa isan-taona ny famokarana zanak'akoho, mpanatody lava sy fakana nofo izay ilain'ny mpiompy tsotra sy mpiompy matianina. Tanora misy 10 no fanompandrara amin'ny fiompin'akoho ka atomboka amin'ity taona ity ny ho an'ny district Mahajanga voalohany sy faharoa, ny Antsiranana voalohany sy faharoa ary Brikaville. Eo amin'ny jony avoazina fepetra amin'ny jony an-dranomasina amin'ny alalan'ny fanatsarana ny vola miditra amin'ny fanjakana avy amin'ny jony. Noho izany dia averina ho jerena ny fifandarana ara-jony rehetra misy. Atao koa
izay ampaharitra fitrandrana ny arena anaty rano toy ny drakaka. Farany arovana ny faritra fanjonoana izay antsika malagasy mba hatevenina ny fitaovana fanaramaso ka hatevenina ny fitaovana fanaramaso an'ny Nosy-Be, Maintsirano ary Mananara. Fahadimy, fanamboarana fotodrafitrasa sy fanatsarana ny endriky Madagasikara. Ny lalana sy ny asa vaventy. Hotohizana ny fanavaozana sy fanarenana ireo lalam-pirenena maro eto amintsika. Tanterahina amin'izao taona 2024 izao ka vinavinaina hifarana amin'ny taona 2024, 2024 ny asa fanamboarana sy fanavaozana reto lalana reto. RN5 Tomasina Soranany Vongo, RN5 ihany Soranany Vongo Mananara Marontsetra, RN5A Ambelobe Voemar, RN6 Ambanja Diego ka ny fanarenany tetezina dia efa manomboka, RN12A Vangendrano Tolagnaro, RN43 Sambaina Faratsio, RN44 Marovay Vodiala Ambatondrazaka. Raha ny eto amin'ny faritra Analamanga sy Antananarivo izay renivohitry Madagasikara manokana no resahina dia efa natomboka ny asa maika fanarenana sy fanatsarana ny RN1 Sorano Mandremena rond-point Anosy fivoahana pompe Tatafika, lalana Itos tetezina Pasika mipaka any amin'ny Cité des Assureurs any Bretelle d'Avarabohitra, RN2 Gare Sorano Mahazo, RN3 Andravanga Ambony Sabotsinamena, RN4 Sorano Mirna Fivoana, RN7 Sorano Mandremena, fanamboarana rocade Est sy Nord-Est, bypass Ambomahitsy Marimasay, fanamboarana échangeur sy flyover Anosizato Itos, fanamboarana lalana Melaka amin'ny mampitohy ny village artisanal sy Vato, fanamboarana lalana ambanivohitra manohina ny Mahitsy sy Masoazaza, fanamboarana ny fefilo avanany Renorano Sisona, fanatsarana ny fefilo Sisona Atrano Solanty sy Ampanefy, fanamafisana ny fefiloan'ny Mamba Ankadikely Lafy ary ny kanaly Andrentany Atrany Iarnarivo. Ny any amin'ny faritra hafa dia reto asa reto koa dia efa manomboka. Ny fanamafisana ny lakan-drano ny Kembe Toliary ary ny asa fanajariana sy fananavana ny fefilo miarona ny Kembe Toliary. Ny fanarenana ny lalan-drano Sasinaka amin'ny lalam-by Fianarantsokoatest. Ny fanomboana ny asa fanajariana fotodrafitrasa manaraka ny sisin-dranomasina Automasina, Boulevard Tsimbilao, izay fandrindra amin'ny tetikasa Miami. Ny fanamboarana tetezina Andrano Nakova, RN35. Ny fanamboarana ny Bako Ambila Lemetso. Ny fanamboarana sy fanavaozana lany famezivezena any amin'ny commune maro maneran'ny Nosy. Irosy ihany koa isika amin'ny taona 2024 ity amin'ny fanamboarana ny route fleurie eny amin'ny lalam-pirenena voalohany, faharoa sy fahafito izay asiana fanarenana. Zany dia atao anaty fiaramiasa amin'ny sehatra tsy miankina. Komba ho fanentanana sy fampirisina ireo orinasa andrianjara amin'izany fiaramientana izany dia natsangana ny certification label vert izay toavina maneran-tany. Atomboka amin'ny taona 2024 avy izao ny fanamboarana na ny fanarenana reto lalana reto: RN-S1 Tsiromandidy Maintsirano, RN2 ary anatin'izany fanatsarana ny tetezina Mangoro sy ny tetezina Tsapazana, RN3B Ampario Miambina Andapa Bealanana, RN4, RN6, RN7 dia ny fanarenana ireo lalana ireo, RN8C, RN4 Akandreo, RNT8 Bekopaka Morondava, RN9 Anala Misampy Manja ka ny fanamboarana ny fanohizana ny lalana Tsianisy Andoharano, raccordement RN9 mahatratra 20 km dia famperinasa tanteraka. Atomboka ihany koa ny fanamboarana tetezina Mangoky Bevoay, RN9 izay mahatratra 20 metatra, RN10 Andranovory Ambovobe, RNT11 Mananjary Sivarika Manoro,
RN13 Ambovombe Tolagnaro, RNS 13 RN7 Ambovombe, RN18 Vangendrano Mindoa Befotaka, RNT 19 Katsepy Mentirano, RNT 20 Ilaka Tsinanana Antanambomanampotsy, RN 23 Mahanoro Marolambo, RN 31 RN 6 Beranana, RN 33A RN 4 Tsartanana, RN 55 RN 9 Morombe. Ny fanarenana ny lalana ao an-tampon-tanàna ny Fianarantsoa, Mahajanga, Toliara, Antsiranana, Toamasina. Ny fanamboarana reto tetezina amin'ny lalana mankany amin'ny reto tanàna reto, Beroro, Besalampy, Ambalavao, Vohiposy. Ny fanamboarana ny rocade digue de Firenena. Ny fanamboarana ny lalana ao Antsoy. Ny fanamboaran-dalana eny ambanivohitra mirefy 20 kilometatra sy tetezina anao faritra Beny sy Diana. Ny positra sy ny fandraisan-davitra. Avaozina tanteraka ny positra eto amintsika, araverina amin'ny toerana tokony misy azy ny fandrarahan'ny positra maneran'ny nosy. Momba ny fotodrafitrasa dia avaozina ny foben'ny positra malagasy eto Antaninarenina, izay vinavinaina ho vita amin'ny taona 2024. Avaozina koa ny bureau-ny positra misy 520 maneran'ny Madagasikara. Mikasika ny paiement dia hisy fiaramiasa amin'ny sampandraram-panjakana, orinasa ary tranombarotra lehibe maro eto amintsika. Ny tanjona dia ny atratrarana mpanjifa ny positra monnaie ny isa 3 hetsy ao anatin'ny 2 taona. Atomboka tsy misy atakandro ny fifanantonana eo amin'ny fanjakana sy ireo orinasa tsy miankina mba hitondrana vahaolana amin'ny fanatsarana bebe kokoa ny fivelaran'ny tambazotra-pifandraisana maneran'ny nosy, fa indrindra any amin'ny distrika izay mitokamonina, gestion des cahiers de charge, téléphonie rurale. Ny fitaterana sy ny fizantana. Apetraka manokana ny politika vaovao amin'ny sehatry ny fitaterana mba hampivarana hainga ny fizantana eto amintsika. Mba azoantsika manatsara sy mampiroborobo ny sehatry ny fizantana dia tsy maintsy atao ny fanitarana sy fampanarana ny fenitra ny fotodrafitrasa amin'ny fitaterana rehetra. Atsangana amin'ny velaran-tany 6 hectara alohan'ny volana Desambra 2024 izao ny tanàna filan-tsasatra Anampefy. Amin'ny fitaterana Andalamby, efa natomboka ny asa fanamboarana ny tetezina ao Sasinaka amin'ny zotra FCE ary atao ny fividianana ny loha-masinina roa mampitohy Fianarantsoa faritra Atsinanana izay vinavinaina ho vita alohan'ny volana Desambra 2024. Atsaraina koa ny asa atolotra ho amin'ny fitateram-bahoaka na eto an-drenivohitra na any amin'ny faritra. Singanina amin'izany fametrahana fitaterana melaka lasity tsara saotra Ivato Talatamaty izay kendrena ho vita alohan'ny volana Desambra 2024. Hosokafana ny abakabaka Madagasikara mba natsarana ny sehatry ny fizantana. Iforosoana ihany koa ny fanadiovana sy fampiroboroboana ireo rantsaman-kaiky sy ny orinasa mpanjakana izay misehatra eo amin'ny fitaterana sy fizantana. Mbola andalana ny fampandiniana sy ny fifanarana amin'ny fitantanana, concession ou contrat de gestion momba ireo seranam-piaramanidina hafa toa Antsiranana, Mahajanga, Toamasina, Toliara, Morondava ary Tolagnaro. Manaraka izany dia efa mpanamboarana ny seranam-piaramanidina any Tolagnaro sy Tolagnaro isika mahakasika ny famaritana ny faritra ny seranam-piaramanidina sy ny fametrahana ny marika famantarana izay kasaina ho vita amin'ity faran'ny taona 2024. Anisany laharam-pahamehana ny fanamboarana ny seranam-piaramanidina any Bekopaka sy Ranolira mba sitsomina bebe kokoa ny mpizahantany. Hosokafana ny seranam-piaramanidina Andrakaka, Antsiranana amin'ny sidina iraisam-pirenena. Efa natomboka ny asa fandiniana atongavana amin'izany. Ankoatr'izay,
efa tomboka alohan'ny faran'ny taona ty ny fifanarana amin'ireo mpiara-mombonantoka rehetra mba anavaozina ny canal de Pangalana avy ao Toamasina ka hatrany Mananjary mba hitondrana fanampiana amin'ny fampivelarany sepiariny taona lavany ny liarena kibon-tany, ny fizantany, ny fambolena, ny indostria sy ny sisa. Hotohiziny ny taona 2024 ny fanatsarany famovizina amin'ny canal de Pangalana ka ho vitena ny ampahany Toamasina folo pointa ary Mananjary farafangana. Farany isy fianambe mikasika ny fampiasam-bola eto Madagasikara hoe Madagasikara amin'ny fa 17 ka hatramin'ny fa 20 septambra ho avy zao eny amin'ny CCI Vato ka mpandrara avy any ivelany mihoatra ny 50 no tonga amin'izany. Asaina amin'izany ireo mpandrara rehetra izay mety lina amin'ny fifanarana amin'ny fitantanana toerana fandraisam-bahiny, seranam-piaramanidina, seranatsambo, fitaterana an-dranomasina sy anabakabaka. Amboarina ary vitena amin'ny taona 2024 ny tompo-piantsonana an-dranomasina folo pointa sy Sainte-Marie. Atao anatin'ny efa taona ho avy ny aso fanarenany sy fanitarany tompo-piantsonan-tsambo any Voemara, Antsiranana, Mahajanga ary Toliara. Farany atomboka ny fanadihadiana mahakasika ny fananganany tompo-piantsonan-tsambo vaovao ao Morondava sy Maroitany Mananjary. Faefatra ny setry ny tontolo iainana. Vonana amin'izany ny angovo sy rano fisotro madio ho any rehetra. Antoky ny fivariny sy ny fampandrosoana ny firenena ny angovo sy ny rano. Mahakasika manokana ny angovo sy ny herinaritra dia ampitomboana avo roeny ny famokarany herinaritra ao anatin'ny 5 taona. Ampisaina bebe kokoa amin'izany ny angovo azo avaozina mba ampianana tsikelikely ny fampiasana sotroka mahazatra antsika sy feheziny sariny famokarana. Efa natomboka ireo asa hoentiny manangana fobe famokarany herinaritra avy amin'ny rano ao Saovika amokatra 900 megawatts ary Volobe amokatra 20 megawatts. Ezana ny amita tanteraka ireo fobe famokarany herinaritra ireo alohan'ny faran'ny taona 2024. Anamboatra tompo-pamokarany herinaritra mitambatra centrale hybride isika amin'ny tanàna 570 izay amokatra hatrany amin'ny 70 megawatts amin'ny taona 2024 ity. Ary anisan'izany Ambanja, Sambava, Antala, Nosbe, Mananjary, Iosy, Betroka, Ranohira, Antsuy, Port-Berger, Mampikony, Toamasina, Sainte-Marie, Morondava, Ambovombe, Toliara, Miarnarivo sy ny sisa ny sisa. Efa vita ny fanamboarana ny tompo-famokarany herinaritra avy amin'ny biomasy ao amin'ny tanàna Tsiombe. Marina etony fa isa laharam-pamena miaraka amin'ny Jirama. Ny fanamboarana na ny fanatsarana fodrafitrasy famatsiny herinaritra ny renivohitr'ny district rehetra eto Madagasikara. Noho izany, efa mijery akaiky ny fanatsarana ny fitantanana orinasa Jirama isika amin'izao fotoana zao. Ka raisina ho laharam-pamena amin'izany. Ny fanavaozana tanteraka ireo fifanarana amin'ny mpampanofa 1000 izay mitondra fatiantoka miavosa ho an'ny orinasa Jirama. Ny ezaka goavana izay atao ihany koa dia nanafoana ny vesitra ny trosa eo amin'ny orinasa Jirama. Izy koa ny ezaka manokana mahakasika vidin'ny jirony Jirama mba ampienana tsikelikely ny tsy fitoviana ny vidin-jiro any amin'ny faritra, péréquation tarifaire. Ary ny salarim-pahameny orinasa Jirama ny fanalavana tsy misy fetra efitra amby 20 ora isan'andro ny famatsiana jiro eny amin'ny tanàna vita fanavaozana. Itohizana ihany koa ny fanomezana herinaritra mivantana ny eny ambanivohitra. Azo herinaritra avy amin'ny rano amin'ity taona 2024 ity ny commune ambanivohitra 270 amin'ny reto district reto, 500 ao Ambatondrazaka,
ray Amparafaravola, roa Moramanga, enina Bealanana, telo Antsy, telo Ambohimasoa, telo Tsirmandidy, telo 10 ao Antsizorobe, ray ao Manjakandriana, 7 ao Ambositra, ary roa ao Toamasina faro. Azo herinaritra avy amin'ny masoandro amin'ny taona 2024 ity, ny commune ambanivohitra 20 amin'ny distrika reto, telo Antsiranana faro, ray ao Ambodibe, ray ao Ambanja, ray ao Ambalavao, 20 ao Toliary faro, roa ao Morombe, ray ao Ambovombe, ray ao Bekily, roa ao Ampany, ray ao Betioky, roa ao Betafy, ray ao Bricaville, ary ray ao Majanga faro. Itarina amin'ny taona 2024 ity ny tambazotra ny herinaritra ao amin'ny commune ambanivohitra Sambaina, Manjakandriana, Sanivotry, Antsirabe faro ary Fandriana. Ho an'ireo toeram-ponenana lavitry ny tambazotra dia anaovana ezaka manokana ny fanapariana ireo fitaovana isan-tokantrano manome herinaritra avy masoandro, projet kit solaire Joary. Anomboka amin'ny volana septambra ho avy zao ny fanapariana ireo kit ireo ary mihoatra ny ray hetsy ny tokantrano isitraka izany amin'ny taona 2024 ity, ary hatratra roa hetsy izany manomboka amin'ny taona 2024. Marina manokana fa ho mirary ny vidiny varotana azy ireo ary azo alotsikelikely mba tsy indrovana ny fahefa-mividiny vahoaka. Mahakasika ny rano dia ampitomboina ny famatsiana rano fisotro madio ho an'ireo mpiarabela manerana nosy ary atevena ny asa efa natomboka amin'ny sehatra fanadiovana sy fiodiovana. Pona vaovao mihoatra ny ray tapitrisa isan-taona no isitrika rano fisotro madio, vokatra ny fampitomboina ny tetikasa sany fanjakany sy ny mpiara-mimbonantoka amintsika. Momba ny famatsiana ny faritra atsimony nosy manokana dia efa vita ny tambazotra Ampotaka izay mamatsy rano fisotro madio ny tanànany Sempeza, Beloa, Tsiombe, Ampotaka, Tranovao, Marovato, Fokapa. Ho vita amin'ny voalohan'ny taona 2024 ny tambazotra ny Sampona izay amatsy ny tanànany Amboasary, Maroa Lomainty, Maroa Poty, Ankilikira. Ary tsy maintsy atomboka amin'ny taona 2024 ny fanambarany ny tambazotra ny Bemamba. Ho vitaina alohan'ny farany ty taona 2024 ity ihany koa ny fanatsarana ny famatsin-drano ny tanànan'ny Tananarivo sy ny manodidina azy. Anisan'izany ny faritra Tsinanana, Ambohimangakely, Ambohimahitsy, Mahazo, Ambatomaro, ny faritra Andrefana, Itos, Ambohidrapeto, ny faritra avaratra, Sabotsinamena, Ilafy, Lazaina, ny faritra avaratra Andrefana, Ankandravola, Ivato, Ambohidratrimo, Ambohitrimanjaka, ary ny faritra Atsimo, Iavolo, Malavolona, Lasora, Andoranofotsy. Ho vitaina toy izany koa ny fanamboarana sy fanarenana ny famatsin-drano anireto tanàna ireto: Ambanja, Ambelobe, Ambatobeny, Antsirabe, Mananjary, Miarinarivo, Sambava, Toliary, Tsiramandidy, Kandreo, Mahabo, Marovoay, Voemara, Ambatondrazaka, Antsy, Mantirana, Morondava, Iosy, Antala, Besotsiribina, Antsiranana, Finarantsoa, ary Tomasina. Marina taona fa isalaram-pamenatsika ny fanamboarana na ny fanatsarana ny fotodrafitrasa famatsin-drano ny renivohitry ny distrikt rehetra eto Madagasikara. Momba ny famatsiana solika dia nanao ezaka lehibe ny findram-panjakana tamin'ny fampianana ny vidin'ny solika ho an'ny mpanjifa. Kanefa mbola misy distrikt efapolo eto Madagasikara no tsy manana toby fivarotana solika. Amin'ny taona 2024 ity dia distrikt anankidimy amin'ireo mbola tsy manana no azo toby vaovao. Telo no efa vita: Antsizorobe, Andilamena, Mahabo. Roa eo andalam-panorenana, Ifanadina, Besio sy Tsiribina. Tsy maintsy misy toby fivarotana solika iray farafakeny distrikt rehetra eto Madagasikara alohan'ny taona 2024. Fitantanana maharitra ny arena Voajanahary.
manomboka amin'ity taona 2024 ity ny fametrahany fodrafitrasa maitso amin'ny alalana fambolen-kazo ka niezika atao dia fambolen-kazo ho an'ny velaran-tany 4 hektara isan-taona eto Madagasikara. Mahakasika ny fiarovana ny ala dia atao laharam-pahamena ny fanomezan-danja ny toekarena maitso sy ny toekarena mifampitsindro. Noho izany atomboka amin'ity taona ity nitetika aso fanodinana fako anankitelo dia ao Toamasina, Atsiranana ary Antananarivo Avaradrano mba azo ampiasaina anoloana ny arina na charbon. Atomboka amin'ity taona ity ny fiarah-miasa amin'ny sehatra tsy miankina fanjakana mba ahafahany mametraka fivarotana tsinjarana ny entony tavangana gaza ray ka hatramin'ny 4 kilao. Eo amin'ny arena kibon-tany sy loharan-karena stratégique dia tanjona dia ho baiko ny fenitra hoe isitraka araka ny tokony ho izy ny arenany malagasy. Ilaina ny ifehezina haingana amin'ny fomba manara-drafitra ny fitantanan'ireo arena rehetra ireo. Atsaraina ny lalàna mifehy ny fitrandrana arena kibon-tany eto amintsika mba hametrahana ny tanjony sy ny tamberina fampandrosoana ho an'ireo tanàna sy ireo faritra rehetra manan-karena eto amin'ny lafina arena kibon-tany. Ny volana septambra 2024 ho avy izao dia tohiziny ny fanatsarana ny fitantanany fanjohon-dalana hitrandraka ny arena ankibon-tany. Ny volana desambra 2024 dia apetraka ny foibe ho an'ny volamena sy ireo vato sorbity ary koa ny fanatsarana ny fomba sy fepetra fampidiram-bola amin'ny asa fitrandrahana. Hotohizana ihany koa ny fametrahana maridrefy ny fangarahana amin'ny fitantanan'ny vola amin'ny setry ny arena kibon-tany. Izany dia ho vitaina alohan'ny volana Jona 2024. Noho izany apetraka mialohan'ny volana Desambra 2024 ny rafitry momba ny fitoeran'ny volamena izay tantana sy andrindra ny asa ary ny tsenam-bolamena Centrale de l'Or. Alohan'ny volana Jona 2024 dia toerana efatra farafahakeliny ametrahana orinasa mpandrendrika volamena eny fotony unité de fonderie izay manaraka ny fenitra rehetra ao Maivatanana, Dabolava, Betsiaka, Mananjary no Atsangana. Eo ankilan'izany hatramin'ny volana Desambra 2024 dia ampidirana amin'ny sehatra manara-drafitra ny mpiantsetra eo amin'ny lalam-piariana volamena ka kendrena amin'izany ireo mpitandrika madinika misy roetsy mpanangona volamena 500 ary comptoir de l'or 10 no atsangana any fotony mba anamora ny fivezivezen'ny volamena ao anatin'ny ara-dalàna. Mahakasika ny fahazoan-dalana hiaso ao anatin'ny sehatry ny arena kibon-tany dia alohan'ny farany volana Jona 2024 dia hosokafana ny fanomezana fahazoan-dalana mitandrika arena kibon-tany vaovao misy 10 ny permis d'exploitation. Ny fahazoan-dalana mikaraka arena akibon-tany misy 500 permis de recherche ary ny fahazoan-dalana hitandraka ho an'ireo mpitandrika madinika misy 500 permis réservés aux petits exploitants. Mba azoantsika tombony betsaka eo amin'ny fitandrana ny arena kibon-tany dia tsy maintsy atao ny fampihenana ny fanondrananareo akora fototra mbola tsy voahodina amin'ny lalàna fametrahana orinasa mpanodina manakaiky ireo toeram-pitrandrahana ary ny fampiofananareo mponina manodidina an'izany. Misy fepetra maro anefa no tsy maintsy apetraka sy avaozina mba tena hitondra tombotsoa mazava ho an'ny firenena ny fanomezana azy ireny. Asa fikarohana sy fitrandrahana arena kibon-tany tompony andraikitra mitondra fisitahana ara-drariny ho an'ny rehetra ary mifanerana amin'ny tontolo iainana mba ho fampandrosoana novanjafy no fenitra hitantanany ny aingavao izay apetraka
ho amin'izany. Ampitombony ihany koa ny fampidiram-bola avy amin'ny alalan'ny famoahana fanomezan-dalana anao asa fikaroana na fitrandrana arenaky ibon-tany mba ho fandraisana anjara mivantana amin'ny seritra eo amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa maro atao eto amin'ny firenena. Madagasikara dia anoy ny dingana amin'ny fitantanana mangarahara eo amin'ny seritry ny arenaky ibon-tany ka ho tratrarina amin'ny volana desambra 2024 ny dingana faharoa amin'ny fankatoavana taky ny fenitra initiative pour la transparence des industries extractives. Fadimy ny lafiny sosialy. Voalohany amin'izany ny fanabeazana sy fifanana ho an'ny rehetra. Iantoany ny fanjakana fahafahan'ny olona rehetra mahazo fanabeazana sy fifanana mahomby. Indrindra ho an'ny zaza sy tanora malagasy. Amboarina anaraka ny fenitra ny sekoly. Ampifanarahana amin'ny filantsena ny asa ny fanofanana omenan'ny tanora. Apetraka anafaritra ireo fobe fanofanana arak'asa ho an'ny tanora. Avaozina hifanaraka amin'ny fivoaran'ny teknôlôjia ny fitaovana enti-mampianatra eo anivon'ny EPP, CEG, lycée, art, université. Ho anatin'ny fampandrosoana ny commune andraisan'ny rehetra anjara sy ny fitsaram-pahefana dia isy EPP vaovao ahitana efitra 12 miisa 30 atsangana amin'ny taona 2024 ity amin'ny ireto toerana ireto: Andemaka Voapeny, Ifanadina, Farafangana, Manja, Mitsintsoliara, Matsabourledama Ambilobe, Soavina Betaf, Brickaville, Salava Fianarantsou, Ambatola Fianarantsou, Ankantinandrina Antananarivo Avaradrano, Antanetibena Ambomangakely, Yavoloatsimindran, Antanimena Antananarivo Renivohitra, Ambohipo, Akorondrano, Ambodirano, Analamaitsy, Andranomena, Alakamisy Nambositra, Morombe, Ampitsarana, Soavinandrina, Befalafa Tolagnaro, Andranomadio Tsiromandidy, Biandrarezona Bialanana, Savoly Fianarivo Atsinanana, Asabotsina Ambatsondrazaka, Amborovy Mahajanga, Andrefatsena Niosy, Antanibarinandrina Voemara. Misy ihany koa ny fananganana CEG vaovao valo ahitana efitra 20 amin'ireto toerana ireto: Analamaitsy Antananarivo Renivohitra, Somamanina Miarinarivo, Analamatotra Tomasina Faro, Manakara Anivorano Avaratra, Tsararano Mahajanga voalohany, Tanambao Tolagnaro, Tsimavakely Morondava. Lycée vaovao enina ahitana efitra 12 no atsangana koa amin'ny taona ity: Dianiao Tongarivo Tantsibato, Vatomasina Voapena, Ambondromama Ambatoboeny, Fanandrana Tomasina Faro, Skamatsy Ranana voalohany, Mahavatsy voalohany Atoliara. Isy ihany koa manomboka amin'ny taona ity ny fananganana toeram-piofanana momba ny fambolena ahitana efitra 12 miisa 12 maneran-nosy ao Soavina Betaf, Vatomandry, Maivatanana, Andoranomaitso sy Sandra, Belanana, Brickaville, Antampin'Orombe, Tsiombe, Tsiromandidy, Ambilobe ary Moramanga. Ny fanamboarana ivitoeram-piofanana arak'asa ahitana efitra 2 amin'ireto toerana 20 reto: Iakora, Ambohimasoa, Ikongo, Soniranovongo, Anosibeanala, Belo, Manja, Andanampoamanapotsy, Port-Berger, Morombe, Ikalamavony, Vondroso, Solala, Besalampy, Morafenobe, Kandreo, Ambinanantala, Sainte-Marie, Mananjara. Ny fanokafana ny cantine scolaire ho an'ireo faritra lavidalana sy marefo ao anatin'ny faritra Androy, Atsinanana, Vakinankaritra ary Analamanga. Ny fanamboarana dabilio misy 7 sy Réal, Aely, Eranosy. Ny fizarana boky misy 10 tapitrisa ho an'ny mpianatra hiatrika fanadinana.
ny fizarana kit scolaire amin'ny endriny vaovao. Amin'ny taona 2024 ity dia tohiziny fanamafisina fahaiza-manao ho an'ireo mpampianatra rehetra. Efa napetraka ny voamera manokana mba hisan'ny fanapahan-kevitra amin'ny fandraisana mpampianatra amin'ny sekolim-panjakana rehetra. Izany no natao dia mba hialana amin'ny fitongilanana sy ny fanomezan-danja ny mangarahara. Ny taona 2024 dia tohizina niezaka fanatsarana ny fampianarana sy fiofanana ara-teknika sy arakasa eto amintsika. EPP vaovao ahitana efitra 12 misa 180. Vaovao CEG vaovao ahitana efitra 20 misa 9. Lycée vaovao ahitana efitra 20 misa 1. Toeram-piofanana momba ny fambolena ahitana efitra 12 misa 15. Fitoeram-piofanana arakasa fototra ahitana efitra 2 misa 12 no atsangana eo amin'ny faritra 12. Hotohiziny fanamboarana dabilio ka tsy tokony isintsony amin'ny taona 2024. Ny mpianatra mipetraka amin'ny tany ao am-pianarana amin'ny sekoly rehetra manerana nosy. Hotohizina ihany koa ny fifidianana boky ho an'ny mpianatra sy ny fizarana kit scolaire. Raha ny momba ny fampianarana ambony dia napetraka laharam-pahamehana ny fanamboarana université efatra ho an'ny Antsirabe, Fenerivo, Atsinanana, Soavinandriana ary Morondava ka hatomboka ny volana septambra 2024 ny fananganana azy ireo. Ny taona 2024 dia atsangana université misa 4 hafa koa ho an'ny Ambovombe, Mandritsara, Antala, Ambatondrazaka, Farafangana ary Iosy. Fahasalamana zo fototra ho an'olombelona. Ampitomboana ny teti-bola ho afahasalamam-bahoaka. Laharam-pahamehana ny fandraisana an-tany ny fahasalaman'ny zaza ngatsika 5 taona sy ny renim-bevoaka ary ireo zokiolona. Hatsaraina ny fampitaovana ny hôpitaly sy ireo toeram-pitsaboana samihafa. Efa amperinasa ireo fiarabe fitsaboana 110 alefa amin'ny faritra Sarodana sy lavitry ny toeram-pitsaboana. Efa napetraka ny fepetra momba fiarovana ny valana arety ny tonom-pesta, ny Ebola sy ny bonibony. Efa mipetraka ny paikady sorona sy adina amin'ireo valana aretinareo ary efa miasa andro amanany ny rafitra mandrindra ny asa hiatrehana an'izany. Momba ny Ebola manokana, dia tohizana ny fanamafisina ny fanaraha-maso eo amin'ny tompom-pitsirana mpiara-manidina sy ny seranan-tsambo eto Madagasikara ka foibe fanaraha-maso ara-pahasalamana valo no efa miasa ao Antsiranana, Nosibe, Mahajanga, Ivato, Toamasina, Toliara, Tolagnaro ary Sainte-Marie. Ho fampiroboroboana ny fahasalamana ny fotony sy fampanarahana fenitra toeram-pitsaboana dia efa andala ny fanamboarana reto fotodrafitrasa vaovao reto. Toeram-pitsaboana fototra CSB misa 13 manaraka ny fenitra sy mitovy firafitra no atsangana amin'ny taona 2024 ity ana Motombositra Belo, Ambodirano Vondroso, Ankaratra Ambilobe, Sendrisoa Ambalavao, Ranohira Iosy, Ambatontsangana Soavinandriana, Matsary Lafa Ambatondrazaka, Ambonivohitra Ambatondrazaka, Bekodoka Besalampy, Manja, Talatanangavo, Kazobe, Ateteza Ntsina, Antala ary Manjarivo Manakara. Efa andanany ihany koa ny asa fanamboarana hôpitaly manara-penitra centre hospitalier de district misy 12 amin'ny reto distrika ireto: Analalava, Mandritsara, Mampikona, Antanambao Manampotsy, Belo Androy, Antsalova, Ankelizato, Manandrina, Ambonimahasoa, Vohibato, Iakora, Vohibe dia Vondroso. Amboarina manomboka amin'ny taona 2024 ty ihany koa ny centre hospitalier de référence régionale vaovao any Mentirana. Ny unité de transplantation rénale eny amin'ny CHU Andohatapenaka ka ao anatin'izany ihany koa ny anokafana unité de hémodialyse Menempona.
Ny fampitaovana ny CHD Belo Androy manandrina ary ambomasoa en matériel technique de bloc opératoire atoroko izany ihany koa no an'ny CHU miisa 1.10 eran'ny Madagasikara. Ny fanamboarana ny fitoerana fitsaboana ny fo sy ny vo ao Befilatanana. Ny scanner CHU Mahavoky Atsimo ao Mahajanga sy ao amin'ny CHU Mitsinjo Betanimena Toliara. Amin'ny fotoana 24 dia atao ara-mafisina ny fampitaovana reto toeram-pitsaboana vaovao maro namboarina tamin'ny taona 2010 reto. Ny taona 24 dia autorisana ny fanamboarana CSB misy 320 dia ny anambato-ranana an-tany fotsiny ilanjana manandrina an-tany vony fandrina Norano Komby Ambato Finandrana, Belintsaka Tanambao Ambato Finandrana, Belavelona Janjina Ambato Finandrana, Ambohitsona Ambato Finandrana, Matsara Solazena Ambato Ndrazaka, Vatolatsaka Betuque Sud, Befotaka, Matalaky Tolagnaro, Beambopo Betroka, ary Bemangily Bekily. Efitra ambin'ny folo ny CHD vaovao amboarina amin'ny taona 24 dia anon Andramasina, Antsozorobe, Ambatomenty, Vavateny, Port Berger, Befandrina Avaratra, Antany Fotsy, Sonoranovongo, Amboasara Atsimo, Mitsinjo, Bekily, Lalangina, Mandoto, ary Voapena. Amin'ny taona 24 avy zao dia autorisana ny fampitaovana ny CHD maneran'ny faritra Romborompoly. Omena fitaovana ny CHU Analamanga ka anisan'izany ny Boncoeur ao HR dia ny fitsaboana cancer zany. Atsangana ny radio numérique ary ampina ny toeram-pandidiana any Mahajanga. Atsangana ny Mahajanga, Antsirana, ny Fianaratsoa ary Toliara ny unité de néphrologie miaraka amin'ny centre de hémodialyse Memempona. Ampina ny toeram-pandidiana any Toliara. Ny fanarena ny tompo-pahasalamana efa misy eran'ny nosy dia autorisana hatrany. Ankoatr'ireo rehetrareo dia resin'ny fanjakana an-tanana ny fitsaboana ireo tena sahirana. Izy tahirim-bola atokana amin'izany ka miainga avany amin'ny fikontany ny fifantenana ireo olona tena sahirana isitrika an'izany. Amin'ny taona 24 dia isy ny teti-bola atokana andraisan'ny fanjakana an-tanana ny fitsaboana ireo zokiolona mihoatra ny 520 taona sy ny reny bevoaka ary ny latsiky ny 5 taona. Amin'ny taona 2010 ity mba hanatsarana ny fampiodinana ireo tompo-pahasalamana efa misy dia ampiditra piasa ny fahasalamana misy arivo ministera ny fahasalamam-bahoaka zay asa amin'ireo tompo-pahasalamana sambaratonga ny maneran-nosy ka anisan'izany ny mpitsabo manam-pahaizana manokana médecin spécialiste toy ny dokotera Mpandidy, dokotera Mpameninaina, dokotera manam-pahaizana manokana momba ny fahasalamany zaza, dokotera manam-pahaizana manokana momba ny fahasalamany reny, dokotera manam-pahaizana manokana momba ny fanarenana ara-batana, dokotera misana fitsaboana ankapobeny, dokotera misana fitsaboana nify sy ny ativava ary ny fahamasianana. Eninjato kosa dia mpitsabo mpanampy. Amin'ny taona 24 ho fampiodinana ireo tompo-pahasalamana vaovao dia mipiditra piasa ny fahasalamana misy arivo ihany koa isika hanampy ireo izay efa amperinasa. Fahatelo dia toeram-ponenana sy fananan-tany. Lahara-pahamena ny fanorenana tanàna vaovao isaka ny renivohim-paritany rehetra. Koa ny Antananarivo dia ny fametrahana ny foto-drafitrasina masoandro dia tomboka amin'ny taona 2010 ity. Ankoatr'izay dia trano fonenana misy 5 alina no atsangana eranosy ao anatin'ny 5 taona. Ezahina ny anorenana fonenana mendrika ho an'ireo tokantrano marefo misy 20 atomboka ihany koa amin'ity taona ity ny fanamboarana ireo trano fonenana ao Fianarantsoa, Toliara ary Mahajanga miaraka amin'ny orinasa Semady, amin'ny trano fonenana Antoamasina, Atsirana sy Antananarivo
miaraka amin'ny orinasa analogue. Anatin'izany rehetra zany dia hotohizana niezaka ahafahana manampy ireo tantsaha malagasy azo karatany ka faritra folo no isitrika an'izany: Bogolava, Amoromani, Matsiatrambony, Diana, Sofia, Beny, Androy, Aloatra Mangoro, Atsinanana, Dianalamanga. Enkinan'izany dia andraisana fepetra manokana ireo totataratasy tsy ara-dalàna ka nahazoana tany-panjakana tamin'ny fomba tsy mendrika. Hovitaina amin'ny totaona ity ny guichet unique foncier ka bureau miisa 5 no atsangana amin'ny totaona ity: Befandrinavaratra, Sakara, Andapa, Belanana, Parafaravola, Vangaindrano, Betafo, Ambatofinandrana, Ambalavao. Enin'izany dia apetraka ihany koa amin'ny taona 2024 ny bureau fotony ny fananantany amin'ny toerana reto: Mahajanga faharoa, Toliary faharoa, Vavatenina, Ambatobeny ary Faratsio. Bureau fananantany miisa 300 no atsangana ka ny taona 2024 amin'ny faritra Nanamanga, Itasy sy Nanajofo ary ny taona 2024 ny amin'ny faritra Tsinanana sy Vakinankaratra. Tsy zorina amintsika fa fanambogoavana ny mahakasika fananantany eto Madagasikara ka noho izany dia ezaka maro no atao. Anisan'izany ny fanamarinana sy fanomezana titre foncier miisa 500 sy real ary certificat foncier miisa 5 sy 3 sy ray hetsy amin'ny taona 2024 ity. Mahakasika izay ihany ny vina ao an-taona 2024 dia titre foncier miisa 2 sy 3 alina ary certificat foncier miisa 5 hetsy no hovitaina. Faefatra ao anatin'ny sosialy, fampivoarana asa mendrika ary fanomezan-danja manokana ny vehivavy sy ny tanora. Omena tosika ireo tanora lahy sy vavy izay mamorona asa amin'ny alalan'ny tetikasana. Ny programme asa pirenena fiarina dia fitaovana iray lehibe atongavana amin'ny fampiroboroboana ny asa mendrika ho an'ny tanora eto amintsika. Omena fifanana ho matianina misetry ny fiarina ihany koa ireo tanora tantsaha ary tolorana tany izy ireo. Apetraka ny banka matsina vola manokana ny fandrarana ara-toekarena ary amoraina ny fisitrahana izy ireo izany. Noho izany dia omena vahana ny fifaninanana masina, fampiratiana sy fampikarana eny amin'ny faritra rehetra. Izy sy rehefa petra ho raisina ahafahan'ny vehivavy misitrika ny fanampiana ara-teknika amin'ny famoronana asa mampidi-bola sy mahavelona. Efa natao ny ezaka manokana nampiakarana ny karama farana ambany ho hetsy ariary. Omena lanja ny asa fitiliana any amin'ny orinasa ataony sampandraraha fandrarana ny asa eranosy. Fadimy, fampivoarana sy fampitaovana ary fametrahana ny tanora malagasy amin'ny toerana mendrika. Ny tanora araka ny teny filoham-pirenena ambenimbena no ankehitriny firenena. Noho izany dia ampina sy toanana araka ny tokony izy arafaran'izay tratra izy ireo. Ankoatra ny fanohanana efa voatanisa etsy ambony dia omendanja lehibe ny fitaizana sy maholavolana azy ireo ara-pananjajan-tena. Apetraka ny fomba rehetra anatanterahana programme sport étude. Tory izany ihany koa ny fametrahana vatsim-pianarana no ireo mpianatra sy mpiofina ara-pananjajan-tena mendrika. Ezahina ny ametraka ny sata manokana ho an'ny atleta matianina. Ezahina ihany koa ara-tsaraina trano ny fampitaovana ireo fédérationa rehetra. Apetraka eto Madagasikara ny bureau permanent d'alliance de haut niveau pour le sport et l'éducation physique en Afrique. Vina lehibe tokoa izy io mba ho fanatsarana trano fanofanana sy fijonjovana ny tanora malagasy. Atsaraina sy avaoza ihany koa ny fiofanana arak'asa maharitra ho an'ireo mpampianatra EPS sy sport santé sy ireo tombon'andraikitra isatsokajiny ny asa inanivony reny ivitoerana mikarakara ny tanora reny. Fanatanterahana ny vinan'ny filoham-pirenena momba ny fanatanjahantena sy ny fampivoarana ny tanora dia tsangana sy arenina ara-vaozina ireo fotodrafitrasa maro isan-karazany ao anatin'ny fitompotoana fohy ny taona 2024. Ao anatin'izany ireto programme an'asa ireto:
fananganana Académie nationale de sport avolenta eo amin'ny fotodrafitrasiny taona masoandro sy any amin'ny volom-paritany dimy hafa. Fanavozana ny kianja be Mahamasina mba zaka olona hatramin'ny 10,000. Fananganana stade ary gymnase manara-penitra any amin'ny volom-paritra roambiroapolo izay mbola tsy misy. Fanamboarana dobo filomanosina manara-penitra piscine olympique any amin'ny volom-paritany enina sy ao Antsirabe. Efa atomboka amin'ny fotoana ity ny any Mahajanga sy Toliara. Fananganana bolodrome misy gradin amin'ny volom-paritra roa amby roapolo Maneran-Nosy. Fanavozana Académie nationale de sport Ampefilo Antananarivo. Fametrahana sy fampitaovana fotodrafitrasa parcours de santé any amin'ny volom-paritany enina ka atomboka amin'ny fotoana ity ny an'ny Fianaratsoa sy Antananarivo. Fanavozana sy fampitaovana Institut national de la jeunesse ao Carillon. Fananganana cours de tennis manara-penitra any amin'ny volom-paritany enina ka atomboka amin'ny fotoana ity ny eto Antananarivo. Fahenina dia ny serasera sy kolotsaina. Momba ny serasera dia atao laharam-pahamehana ny fanitsina ny lalàna momba ny serasera amin'ny anao manjery izay avy nakana ny hevitry ny mpisehatra Maneran-Nosy. Ahitsy ny firafitry ny autorité nationale de la régulation de la communication médiatisée ary zana ho tafapetraka aingana arak'izay tratra aorianany fahalalian'ny lalàna vaovao. Tsy maintsy rosoana ny fivadiana makany amin'ny fampiasana ny TNT na télévision numérique terrestre hahamatianina kokoa ny anao manjery miankina sy ny tsy miankina fanjakana. Ezana manokana fampanarahana toetrandro ny anao manjerim-bahoaka. Hoezana amin'izany ny fanatsarana ny fandraisan'ny district rehetra Maneran-Nosy ny anao manjerim-bahoaka. Ao anatin'izany indrindra dia ireto ny district efitra 10 amby telopolo atao laharam-pahamehana ahazo fampitaovana émetteur télévision sy radio vaovao amin'ny taona 2020 ity. Marolambo, Ivohibe, Betaf, Mandoto, Ambatomenty, Ifanadina, Vondrozo, Befotaka, Besotsiribiny, Manja, Toliara Faroa, Nivrano Nord, Benenitra, Finarivobe, Tsirmandidy, Miakora, Midongatsimo, Tanambe, Ambatondrazaka, Tanambao Manampotsy, Miarinarivo, Miandrovazo, Antsirabe, Nosibe, Folo-Pointe, Fandrina, Besalampy, Beroro, Antsalova, Kandreo, Ambimasoa, Maivatanana, Ambatomenty, Fort du Chêne, Mitsinjo ary Mentirano. Autorisina amin'ny taona hoavy autorisina amin'ny taona hoavy zany ezaka zany ho an'ny district hafa. Avozina ny centre d'études et de formation multimédia ao Maibahoaka Ivato mba anaraka ny finanantaky ny toetrandro. Ankoatra zany dia mitaky kolotsaina mifanaraka amin'ny tena mamalagasy izay mampivoatra ny sotoaviny vainjafy ny fanatanterahana izao programme nasa zao. Tohizina ny famerenana indray ny fanabeazan'ny maolo-pirenena ka efa ampiasaina fatitra amin'izany ny anao manjerim-bahoaka. Atevenina ny ezaka mba anentanana ny rehetra amin'ny fitiavana, ny fanajana ary ny fikolokoloana ny fanananom-bonana amin'ny analan'ny tagna maro andron'ny an'ny pirenena. Atsangana amin'ny taona ity rehetra be ny serasera sy kolotsaina maison de la communication de la culture amin'ireo chef lieu de province misa 10 ivelany Antananarivo mba sady anana toerana anovozam-pahalalana sy vaovao tsy tapaka ny mpanao gazety no anana toeram-panaovana fampiratiana sy fampisehoana zavakanto sy kolotsaina manara-penitra ny pirenena anao faritra. Avozina ireo vakoka ny kolotsaina sy ara-tantara maro dia maro misy eran'ny Madagasikara ary anamboatra musée koesika ampiratiana ny arem-bakoka ananatsika maneran'ny faritra maro. Tsara ny manamafy etony fa ho vitana alohan'ny volana Jona 2020 ny asa famitana ny rovana Antananarivo. Atsangany ihany koa ny voatra ny kolotsaina
izay sady toerana ivoizana ny fahasamihafana ara-kolontsaina amin'ny alalan'ny fampahalalana ny foko samihafa eto Madagasikara, ny toerana isariana mpizahatany na avy eto an-toerana na vahiny. Tetika aserana ministera serasera sy kolontsaina amin'ny ministera misahana fizahatany izy io ao anatin'le antsoina hoe village de vacances, ka anomboka amin'izany dia nanampefy district Mianarivo tasy. Farany anomboka amin'ny fotoana ity ny azo fanamboarana Académie nationale ny zavakanto sy kolontsaina na Académie nationale des arts de la culture mba ahafahantsika manofana sy mampivoatra ireo tena matiana amin'ny sehatry ny kolontsaina. Tanjona ny tantanatsika amin'ny tokony izy ireo arena rehetra nanantsika amin'ny sehatry ny zavakanto sy kolontsaina. Andriamatoa filoha, tompolahy sy tompoko vavy, mazava zao ny tanjona tiana hotratrarina dia ny anenjika ny fahatarany Madagasikara ary ampandroso azy amin'ny sehatra rehetra. Ny fanatanterana ity fandaran'asa ity dia mila diplomasia mavitrika izay anamafy sy anatsara trany fiara-miasa iraisam-pirenena ao fampandrosoana maritra ny Madagasikara. Efa natomboka ny fanadiovana sy ny fanatsarana ny anjara andraikitry ireo masovoy malagasy rehetra nivenana. Ho tendrena tsy ela ireo ambassadeur na chargé d'affaires na consul hitantana ireo masovoy ireo. Iompona bebe koa amin'ny lafin'ny fandraisan-dahatra ara-toekarena sy ara-barotra iraisam-pirenena manomboko izao diplomasia malagasy. Iezaka koa isika anatanteraka ireo tetikasy rehetra voatanisy ato anatin'ity fandaran'asa ity amin'ny alalan'ny herintsika sy ny vokatra narenitsika. Kanefa tsy atao kilabao ny fiara-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka amintsika. Ao anatin'izany dia efa natomboka ary ho vitaina tsy ho ela ny fandrafetana ny tetim-pivoarana vaovao ampandrosoana ny Madagasikara dia ny plan émergence Madagascar 2019-2023 mba handrindrana ny asa sy ny ezaka nandratina ny firenena. Io plan émergence Madagascar 2019-2023 io dia ahitantsika ny andinindininy rehetra amin'io tetim-pivoarana vaovao io izay miainga avy amin'ny vina sy veloran'ny filohan'ny République ary ny politika ankapobeny fanjakana. Ny toetrandro tsy vitany irery. Ilainy indrindraindrindra koa ny fahaizana miara-miasa sy fahaizana mandrindra ny asa atao. Koa manaingatsika eto anivon'ny antenimieron-dolana, manentina ihany koa atsika vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka mba ifanometanana ampahamarinana fampandrosoana maritra ny firenena. Eto ampahamaranana dia ambaraka etona ny fahavononan'ny gouvernement tatariko amin'ny fanatanterahana haingana ity fandaran'asa ity. Misaotra indrindra anareo rehetra ny tenako nampiantrano sy nandray izao famelabelarina izao. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompoko vavy. Misaotra indrindra anao Andriamatoa Premier Ministre, anatin'izay adiny ray mahery kely izay no amelabelanao ny fandaran'asa fanatanterahana ny politika ankapobeny fanjakana. Mankasitraka mankatelina anao zay tompoko. Feno sady feno no mazava ny fanazavana izay nentinao. Kanefa dia araky ny fomba amam-panao sy ny mahafenitra demokratika dia misy ihany ny tsy maintsy ho fanontaniana, fanampahazavana na faneho-kevitra. Satria avorina sy toy izao, koa dia raha sitraka ao tompoko dia hiditra amin'izany isika amin'izao fotoana izao, anomezana ny fitenenan'ireto olona izay tonga manatrika etona ka mba ameno na anontano iaho teo fanampanazavana avy any aminao na avy any amin'ireo ministra arak'izay fandaminana izay no nataonareo avy ao amin'ny gouvernementa raha mety aminareo izay fandaminana izay tompoko. Koa dia izay no ela fa dia mbola manatitranitra ny fisaorana izay tompoko ary hiditra amin'izay fametraham-panontaniana sy fanampanazavana avata amin'ireto olona izay miatrika anao Andriamatoa Premier Ministre. Asa raha ka pause kely aloha anao sa tonga dia pare? Ok, misaotra. Ya, raha sitrakareo.
iroso amin'ny atao hoe fametrana ny fanontaniana moa zany eto amin'ny lapany antenimerandoha olona efa maromaro ihany ireo olona izay nanangatahanana teo fangataham-panazavana na ihany koa fampahatsehivana na ihany koa fanatitra anterana izay voalaza tao anatiny ny fandaranasa-panjakana no velam-pianarana premier ministre lehibe ny gouvernement teo iny masana lafim-piainana maro ary raha nanarahantsika azy teo dia ny saika ny anko lafim-piainana rehetra no voakasika tao anatiny zany fandaranasa-panjakana izany. Ny loholona moa amaloholona azy dia tsara ihany manamarika fa na atao hoe tsy nofidian'ny vahoaka mivantana azy dia manana andraikitra izy amin'ny fiahina ny vondrom-bahoaka-paritra itsinjara-pahefana tafiditra ao anatin'izany ny commune ary ampoizina fa izay rehetra asiany fanamariana eto dia mahakasika izay andraikitra izay ny manana ihany koa ny loholona ny hoe fanaraha-maso ny fanatanterahany mpanatanteraka ny asany amin'ny maha antenimerage ka dia atao hoe mipetraka amin'izay andraikitra izay ny loholona dia eo no hametrahany an'izao fanontaniana izao zay efa misokatra moa zany taoriana zay pause kely zay dia hiroso amin'izay fametrahana fanontaniana izay. Telo efatra eo dia iangaviantsika ny matoa premier ministre amaly arak'izay fipetraka ny fanontaniana izay dia omentsika ny sénateur Ratonga avato aloha zany ny fitenenana dia sénateur Rakotovaza. Misaotra indrindra monsieur le président manome fitenenana. Andreo tofoloha monsieur le premier ministre ianareo rehetra mpikambana ato amin'ny bureau maritra sika loholona nareo mpikambana amin'ny gouvernement tompoko lahy sy tompoko vavy tonga eto izahay sénateur rehetra avy amin'ny faritra enina noho ny décret 19 de 2019 1416 portant convocation du Sénat en session extraordinaire. Samy mahafantatra isika fa raha misy fiasoana ohatran'izao dia ny ministèren'ny finance no miantoka ny indemnité rehetrarehetra. Dans ce décret, dans son article 6, milaza mazava tsara fa les ministres de l'économie et des finances, intérieur et décentralisation, communication sont chargés en ce qui les concerne l'exécution du présent décret. Ny tena moa miaramila ary président de la République ny soniany ty ho anay dia baiko ty baiko ordre neny miaramila moa dia milaza ihany koa hoe les ordres doivent être exécutés sans hésitation ni murmure. Hatram'izao nefa zay sy nahazo ndre ariary tonga eto be da be zay tonga avy any amin'ny province eto daholo so dia sy mety kosa zay zany ny fanontaniana hipetraka olo be izahay olo kendry fitaratra ary natao andrim-panjakana pour la stabilité politique. Maro de maro ny volavolan-dalàna efa nandalo teto amin'izao fitondrana zao dia ny laninay rehetra miedika zany fa sy hoe mpanohitra ny ato. Ny teninao faranto monsieur le premier ministre ifanome tanana araky ny fanirianao zany
vonona izahay amin'ny maha-olon-kendry anay hanatanteraka ny vina sy ny vely rano 2020 mba zareo kosa nefa ity fahirano mahazo anay ity. Misaotra tompoko. Misaotra ny sénateur Aratonga isika dia mena ny sénateur Rakotovazaha Olivier ny fitenenana tompoko. Misaotra Andriamatofilo ianareo mpikambana amin'ny Boromaharitra, Andriamatoa Premier Ministre, ianareo ministre membre ny gouvernemanta, isika loholona tompolasy tompovavy. Araky ny voalazan'ny lalam-panorenana andininy 720 dia nisa ny asan'ny loholona ny manao tombana ny politika pirenena. Ary raha noenonay ny fandaharan'asa zay fantaterana zany ny politika akapoben'ny fanjakana zay nataonao teo Andriamatoa Premier Ministre dia BDB ny zavatra voasoratra sy ho tanterana ao anatiny ao manomboka amin'ity taona 2024 ity sy manaraka. Efa natsidiky ny filohan'ny Temerandola teo ihany ny resaka fa ny fitaovana zany hoentinay manao ny fanadiadina ho an'izany fanaovana tombana ny politika pirenena zany dia ny voalohany indrindra ny loi des finances ao ny LFI ao ny LFR zay tsy mbola tazanay hatramin'izao. Zay zany mba tsara ampatsahivina zany anareo mba ahafahanay manatanteraka ny asanay araky ny tokony ho izy, araky ny lalam-panorenana. Ary amin'io ihany koa no ahafahana mijery amin'ireny fahazahoana fitaovana maro samihafa satria misy zavatra vidina ihany koa BDB ny fanombohan'izao fitondrana vaovao zao zay mila fanaraha-maso tokoa araky n'izay voalaza ny lalam-panorenana zay tsy mahafantatra hatramin'izao no mikasika an'izany. Zavatra tiako ampatsahivina ihany koa zany mikasika ny fandriampahalemana eny miaraka amin'ny ady amin'ny kolokolo ihany koa moa io. Nisy lalàna zay nolaninay mikasika ny code de procédure pénale amin'ny fanaovana ny PV amin'ny fanadiadina ny olona zay mahavita elo na mbola tsy navita elo fanaovana fanadiadina zay tsy maintsy misy tokony tsy maintsy misy vavolombelona zany manatrika ny fandrafetana zany PV zany. Hatramin'izao dia mbola misy ny fanaovana PV ho an'ireo OPJ zany officier de police judiciaire tsy mbola manatanteraka araka ny tokony ho izy an'izay zavatra zay hanika miteraka olana amin'ny fitsaram-bahoaka matetika ary mbola misy fitsaram-bahoaka zany hatramin'izao no tsy fitokisana amin'ny fantanterana zany an'ireny asa ireny. Zao février zao moa session extraordinaire dia anisany andinika lalàna anankiray mikasika ny statut de l'opposition zay mbola tsy apelatananay aloha zany izany zavatra zany fa izahay eto amin'ny atemeran-dolona araky ny fomba fiasanay hatramin'izay dia
manao fakakevitra ho an'ny sokajin'olona voakasika am'ireny lalany reny raha sapatsy ahy fotsiny aho ny sy lalàna teto mikasika ny géométre expert zay nanontanianay ny antsonay an'ireo ny avy ao amin'ny ordre des ingénieurs miaraka amin'ireo géométre expert ireo nanaovana fanadihadiana fakakevitra fandraisana an'ireny lalany reny torak'izay ihany koa mikasika ny lalàna ho an'ny CFM zay fampiresanay tamin'ireo gadra politika teto ny firaisamon'ny pirenena zay antsonay eto anisan'ny asanay zany a ny manao an'izany ary atao ahoana tokoa moa ny anatanteraka lalàna raha ohatra ka ny olona voakasika mikasika an'izany zavatra zany a no tsy akana hevitra ary zay ametrahana fanontaniana aminao ny fahitanao an'izay zavatra zay a satria mahita zay a resaka be any anaty gazety ny sisa mahatonga an'izay fanamarian'izay ka izay indrindra no tiako afatsaivina satria manombokarapitso zay a dia manao izay fakakevitra zay ho any antoko politika mpanohitra sy ho an'ny firaisamon'ny pirenena zay izahay no tamika an'izany a manontanianay ny hevitrareo ny fahitanareo azy a fampiasanay teto hatramin'izay zany zavatra zany zay ngambany a no azoko ny karazana fanamariana sy fanontaniana zany a apetraka aminao Andriamatoa Premier Ministre. Misaotra ny Andriamatoa sénateur isika dia omena ny sénateur Tombotsoa Sylvestre ny fitenina tompoko. Misaotra Andriamatoa filoha ny fitenena. Andriamatoa filoha, Andriamatoa Premier Ministre, ianareo membre ny gouvernemanta isika loholana namana tompoko vavy sy tompoko lahy. Tena navelom-bolo Andriamatoa Premier Ministre ny PGE izay nalefa ny tantarainao teo iny izay midika fa fanjakana bongona agnano raka ny fanjakana misy ary fanjakana bongona agnariny ny fiainam-pirenenantsika mandritra ny 50 taona efa ho 80 taona izao agnatin'ny fahantrano ke tegna velom-bolo zahay Monsieur le Premier Ministre miaraka amin'ny filoham-pirenena satria izay no dingana bebe andrasatsika amin'izao fitondram-panjakana izao. Fa misy zavatra roa telo tiako lazaina akato amin'ny misy tao amin'ny PGE mikasika ny lalana RN5A tegna manomboka izy rehefa 16 km zao ny vita terrassement ary ny coup de pelle efa tonga ny Voemaro efa hazo 7 heures de temps io 150 km izy nalaina roa andro taloha fa ny raha irinay zay hepaka olo tia raha malakilaky ianareo ny olo mantsiranana igny tsy tia raha hena ke efa tia hita enjeu mirimorimo zahay amin'ny asa ary karazany koa ny tomobily ny fiara lehibe mandeha mitatitra raha efa mafana ny asa zay zay efa ho vita izy ty da efa matoky zay efa magnano zay mety tokony atao anareo Andriamatoa Premier Ministre ka miangavy indrindra mba hafengapenga an'izay fô zay efa liagna ke hitany ndraiky fa manomboky ny asa ny lalana mahamenatra zay tsy hitako loatra tagnatin'ny PGE koa ny lalana sambava indreny vohitra izy akao fahinkandro marary no mahamenatra ianao fa mitany Premier Ministre anao milalana ke amparampariny Ambohisatrana io anao mandady teo lany fanahy zegny petry satria aiza mazaha zegny amin'ny lalana mandeha Voemaro Ambilobe satria andreny vohitra io tegna le ratsy be izy ny maire moa igny nahazo azy no ny asa nataony ohatsy sisy raha manjary
ilaigny mekimeky ny fampitany izy fa zay ao mba tira tsy nivolagna raha tsimotsimo ambony vohitra aketo ny antsinanana fo ny avaratra amiko mba misy raha mila amboarigny monsieur le premier ministre ary ny sava tsy menatra zay milaza fa sompotry ny arenan'ny Madagasikara ke miangavy indrindra amin'izy io zay avy eo misy pont araiky mampitohy 80 mètres izy io mampitohy ny commune Bemanevika sy Tanambony Daodo 80 mètres izy io iboahana aminay agny produit de rente ny lavanille sy ny café sy ny namany reny ny anokotrana tegna misy be aminay agny io zegny ivizivezeny tegna ratsy be le lalagna manao ny be ny tanàna fa izy io mba ingevenay mba vita sy ny lalana mampitohy ny Tanambony Daodo sy ny Nosiary ary mikasiky ny tanimbary tsy hitako akato koa fa zay agny managna 10 000 hectares eo amina tany ketraka navadika tanimbary rehefa niezaka ny olo nagnano amin'izy io tibaboan'olo fikambanana vitsivitsy izy io kanefa tsisy raha vita loatra zay koa vita sompotry ny vary koa io district ny Sambava Biengivy ny agnarany ao amin'ny commune Bemanevika sy commune Tanambony Daodo mitohy ao le misy azy ny farany ny projet de kit solaire Djoary tsara izy ary ndray zay agny mba fa nisy koa amile 440 watt efa misy manomboka amin'izy ake izy io raha tegna ilaigny ny amaragnako izy mikasiky ny mpiasam-panjakana za baka mpiasam-panjakana retraité za ary je suis fier d'être satria tsy nagnano raha kolikoly izy agny karaha tegna haloko kolikoly zay kolikoly ndraiky baka sasy kolikoly tsy manjary fa nentry be mandratra ny fiainana antsika Madagasikara fa ny mpiasam-panjakana ndraiky mba miangavy tsy atao fitaovagna andeha hipopohy ny lalandava fa izy voasoratra koa i amin'ile any taro aloha taka ny fikarakarana ny mpiasam-panjakana fagnaraha maso ny asany ary ny karama ny mpiasam-panjakana mba misy ny application ny grille indiciaire ilay hita tsy magnary ny OPF fafazagna izy fa ilay miasa mba ho motive zareo satria io ny mitondra raha maro mampandeha ny firenenantsika ny raha mampalahelo andriamatoa PM mbala tsy nahazo karama ny ECD agny amin'ny morontsiraka amin'ny province jiaby agny amizao 8 mois sans salaire nay zegny karaha raha fa surhumain kela miangavy indrindra fa ndreny vohitra keto efa nahazo nefa olo mitovy fa ny asa ny agny mbala tsy nahazo hatramizao ka hatramizay miangavy retoko mba hikarakara azy io fa tsy misy itovizagna ihany ny raha jiaby satria zareo io miaina ohatran'ny olo jiaby mampianatra zaza mamondro tragno amefa électricité anao ony amin'ny fiainana miangavy indrindra amizay ke zegny sy zegny izy ary mbala anao tamin'ny farany igny volagna hoe anareo ato amin'ny antenimierandoholona mba miangavy amin'ny fiaraha-miasa vognony zahay pare zahay fomba azo atao azo ataonareo kilabao loatra zahay fa mba ampitovitovisa amin'ny antenimera miaraka aminay ary amin'ny chambre basse fa zahay ty pare lava ary vognono anompo ny firenena ary vognono agnano zay mety ampahamarinana amin'ny fanompoana ny tanindrazana sotra tompoko sotra ny sénateur Mbazary Sylvestre dia sénateur Talata ny amaranana ny première vague dia miangavy any amin'ny premier ministre mba tondra fanapalazavana tompoko makasitraka andriamatoa filoha nanome ny fitenenana miarahaba andriamatoa premier ministre sy ny membre ny gouvernemanta zay miaradia aminao miarahaba atsika lolona indrindra atsika zay manatrika ato ny voalohany azy zany karazana fanotsiana kely amin'ilay voasoratra ato ao amin'ny page 5 amin'ilay aire de repos sécurisé any amin'ny district ny Ambalavao sao dia mitady an'ilay commune fa tsy hisy an'io any le commune n'Ambalavao
manampy soa ny voasoratra ato fa manamy soa no izy commune ny manamy soa amin'ny pety fadimy manamy soa no anaran'ilay commune fa tsy manampy soa ny manaraka an'izay zany a dia fakasitrahana sy fisaorana mikasika ny fanapahan-kevitra zay nyraisin'ny fitondram-panjakana zany amin'ny fanokafana ny transplantation d'organe eto Madagasikara satria zavatra tena hita hoe mandripakolona maro eto amintsika tokoa ny fahasimbany taova hatramin'izao nefa mbola nivelany no anaovana azy io zany ka ity fanjakana misy atsika ity zany no asahany andray fanapahan-kevitra mikasika an'izay indrindra fa ny fanaovana centre dialyse maimaipoana era Madagasikara zava-dehibe zany amin'ny renivohim-paritra rehetra eto Madagasikara zava-dehibe zany ka dia ny mafangatahana ao anatin'ilay izy zany dia ny amoahana tsy hoela ny lalàna fakatoavana an'ity satria tamin'ny fa nisy fotoana zany nandalovany lalàna mikasika an'ity transplantation d'organe teto fa ny fanjakana tamin'izay nanda azy fa amin'izao zany ny fanjakana misy antsika no mahasahy manao azy ity dia misaotra be dia be amin'izany programma manavitra ny ainy vahoaka malagasy zany andriamato premier ministre ny faharoa manaraka an'izay a hiatrika ny fifidianana ben'ny tanàna tsy hoela atsika atoato dia ny zavatra hitanay sy tsapanay tany amin'ireny vondrom-bahoaka-paritra ireny satria zay reto moa zany dia natao manokana ifanerasera amin'ireny a fa tena miteraka olana be dia be any amin'ny commune zany a ny fampidirana an'ireo ben'ny tanàna tsy lany ho membre ny filakevy-bahoaka anatin'ny commune mangataka ry tomboka raha mba azo atao alohan'ny tena hidirana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna raha mba saraina ny lalàna ny fanesorana ny eo andininy io zany ny dinin-dalàna milaza fa ny ben'ny tanàna zay tsy lany dia miditra mpanolotsaina ao anivon'ny commune satria lasa manakorotana ny ben'ny tanàna lany no ataon'ireny tsy lany ireny ao anivon'ny commune fa tsy mitondra fampandrosoana mihitsy izy ka sarasara zany a mba ataotsika satria ny fanjakana amin'izao dia miazakazaka amin'ny fampandrosoana haingana ny manaraka an'izay ihany koa dia ny fampiarana ny marikarama ho an'ny sefipokotany efa elaela koa no nanapahana n'lay lalàna tato mikasika ny fampitomboana ny marikarama ny sefipokotany ny filakevitry ny commune sy ny sisa dia mba engaviana koa ny fampiarana malakilaky azy io teo ihany koa tsika dia naheno tamin'ny filazana teo nikasika ny fanitarana ny fonja raha ny eno ny resaka zay nataon'ny firoam-pirenena zany tamin'ny fiaonany tamin'ny filakevitra ambony ny mpisara teto Madagasikara dia nisan'ny resaka tena nahavelom-bolo tokoa ny voaka malagasy zany a ny fanambarana zay nataon'ny firoam-pirenena zany a ny fanatsarana misehatry ny fandraharahana ny fonja sy ny fitsarana ka tsy sarasara tokoa ve tompoko zany raha ohatra ka raha dinihina ny any amin'ny fonja ny mameno ny fonjany amin'izao fotoana izao a dia ny olona zay voahidy any amin'ny fonja tsy vita fitsarana fa raha tena manaraka atsakany sy andava ny voalazan'ny filoam-pirenena indrindra fa ny fahavononan'ny ministry ny fitsarana amin'izao fotoana izao a amin'izay didisia andraikitra zay a ny fahakinganao koa andriamato premier ministre zany a dia tsaratsara kokoa ve manao liquidation ny dossier any amin'ny fitsarana zany a mba hanamaivana ny olona marobe miditra ponja fa tsy ny fanitarana ny fonja zany a ny eo tsy voatsara ny fonja atsangana dikan'izay zany atao zay hamariny olona ny anatin'le fonja ka anay zany ohatra amin'izany zao manana ben'ny tanàna anankiroa zany zay any amin'ny faritra Otomatsiatra ohatra ben'ny tanàna ny Ambomahamasy a ben'ny tanàna ny commune anankiray aty amin'ny districtny Lalangina zay efa ho 2 taona mahery a ny nitazonana azy aponja tamin'izao mbola tsisy fitsarana mikasika anazy ka zavatra ohatrany manamary ny olona ny anatin'ny fonjaka ny solokevitra dia hoe tsaratsara raha ohatra ka raha natsakany sy andava ny voalazan'ny filoam-pirenena iny hoe liquidena ny dossier ny fitsarana zany zay voatazona any dia atao ny fitsarana azy iboahany hoe migadra ve izy sa tokony ho afahana ny manaraka an'izay a mikasika ny resaka na fandripahalemana sy ny ady mikolokolo makasitraka mihitsy eo amin'ny sehatry ny gendarmerie pirenena satria eo amin'izareo dia misy an'ilay service manokana zany a fametrahana fitarainana ka raha tena mahasahy tokoa tsika ny roso amin'ny ady mikolokolo zany a dia tsy tsara ve raha ohatra apetraka isaky ny ministera sy ny service rehetra zay
mampiahiahy amin'izany sehitry ny kolokolo zany ny ametrahana service manokana ho an'ny fitarainana amin'ny ady amin'ny kolokolo fa mamaha olana be dia be zany amin'ny fisian'izay service manokana amin'ny fiadivana amin'ny kolokolo zay. Ny mbola mahakasika an'izay resaka fandriampahalemana zay any amin'ny faritra misy anay any amin'ny faritra Ambalavao faritra Automatsiatra iny dia nisan'ny mba fa milamindamina any amin'izao fotoan'izao no ny fahaizany ny fokon'olona fikambanan'ny piopy sy ny gendarme ny polisy miara-miasa amin'ny fametrahana an'izay fandriampahalemana zay. Ka deto zany dia mba manamafy zay satria rehefa mba natao ny fizerena ny fizarana ny fitaovana ho an'ny mpitandro ny filaminana dia ohatrany tsy mba tafiditra loatra anaty lista zany le toerana somary efa milamindamina fa ny zone rozy ireny zany no vonjena ka anisany tsaratsara ihany kokoa no nomezana fakasitrahana an'ireo efa manao ny ezaka zany amin'ny fandriampahalemana dia mba mangataka fitaovana zany zay ho an'ny polisy pirenena ao amin'ny district an'Ambalavao ao amin'ny kompania an'Ambalavao amin'ny gendarmerie pirenena satria manao ny asany araka ny tokony ho izy zareo matoa mipetrapetraka tsara ny fandriampahalemana any amin'ny faritra iny ary dia mbola manampy an'izay ady amin'ny tsy fandriampahalemana zay ao amin'ny district an'Ambalavao ary tsy tafiditra anatin'ity programme anasa ty moa zany misy seranam-piaramanidina anankiray eo ao Ambalavao zao maromana no misy anazy ary nisy toby miaramila tamin'izany fotoana zany ary dia tany amin'izany toerana zany no nanaovan'ny tafika nabakabaka fanazarantena zany amin'ny fisidinana amin'ny elonaina tamin'izany fotoana zany nefa ankehitriny izy io dia maty tsisy mpanetsiketsika intsony ary ny miaramila tao amin'ny toby ho maromana io zany manana tany malalaka be izy io azo amokarana tamin'izany fotoana zany anisan'ny niatoka ny miaramila tatia Fianaratsoa zany ny vokatra mangahazo tamin'io tany miaramila tao fa amin'izao fotoana izao zany dia mipetrapotsiny eo le tany ny trano toby miaramila tao moa zany tsisy tony amin'izao fotoana izao dia nisan'ny manatevina ary manatsara ny fandriampahalemana raha ohatra vita io ary ny fizahatany koa dia nisan'ny mandray anjara ngeza be satria ny mpizahatany makany amin'ny faritra Andringitra iny zany dia amin'io toeran'io izy no mamatana dia mijanona eo izy dia mandray tomobily izy makany Andringitra ka mba iangavianay zany ny fanatanterahana an'izay. Ny farany zany dia misehitry ny fanabeazana misy ohatra le matao premier ministre fa raha ny fandaharana sy ny programa zay voalaza teo zay dia nisany anaovan'ny fanjakana ezaka ngeza be tokoa misehitry ny fanabeazana ka dia zavatra zay zany mba ampidiranay ny eo Ambalavao maro dia maro ny mpampianatra mbola tsy voaray amin'ny recrutement zay atao indrindra ny lycée eo Ambalavao zany indrindra ny vahoaka ao zany ny ray aman-dren'ny mpianatra dia manao ezaka ngeza be mihitsy satria misy tamboho efa sahabo 2 kilometra ny fitambaran'ny tambony lycée nefa dia ny ray aman-dren'ny mpianatra moa no manao azy zay ka raha mba misy moa ny tolo-tanana avy ministera azo anasarana an'izay ezaka efa ataon'ny fokon'olona zay dia raisina tanana tompoko. Ny tetikasa CCC Priasa dia nisan'ny tetikasa anankiray koa nisan'ny manampy ny fampandrosoana haingana eny amin'ny commune ary io nisan'ny famatsiam-bola anankiray zay azon'ny commune ny fampirarahana haingana dia haingana ary azo tanterana haingana dia haingana ka zay mba mangataka ndray matao premier ministre ny ampitombona ny teti-bola ny sehatra io mba ahafahana manohy ny ezaka zay efa atao ka dia mamerina ny sorona tompoko amin'ity drafitrasa zay noentinao tetika dia ny firarianay dia tsy ho litania fotsiny izy ity fa ho lasa fahazarana fotsiny hoe isaky ny misy premier ministre voateny dia tsy maintsy miprezante izy ny programme anasany ato fa ho tena asa mivaingana araky ny targetra napetraky ny filoham-pirenena ary ny fanampy ny fanarahany amin'ny vahoaka tokoa dia ho tanteraka arak'izay voalaza sy voasoratra ato dia zavatra ity fa dia ity moa taratasy mipetraka mbola azo fampitsehivana rehefa pitsy fa dia makasitraka makatela ndray matao premier ministre sy ny gouvernement tatarinao misaotra indrindra tompoko misaotra ndray matao filoha. Misaotra anao ndray matoa lolona omenanao ndray matao premier ministre raha sitraka ao ny fitenenana mitondraonao fanafanazavana. Misaotra indrindra ndray matao filoha amin'ny namerana indray ny fitenenana ty amboko makasitraka anareo namana lo olona zay nandray fitenenana teo. Alohan'ny tondrako fanampanazavana amin'ny teboka vitsivitsy zay narosinareo ny ankapobeny aloha dia ny makasika ny fifandraisantsika ny gouvernement dia mametraka ho laharam-pahamehana ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana rehetrarehetra eo amin'ny toerana zay
tiatsika hametrahana azy mba hisiny ny fanampiana ary zay voalaza ny lalam-panorenana ny fandraisantsika tsy zay anivon'ny gouvernemanta mihitsy ny hitady olana amin'izay fandraisana amin'ireo anivon'ny parlemanta rotonta zay ny tiako teny voalohany tiako resana faharoa mahakasika ny hoe indemnité zay voalaza teo iny ilako tsiny raha ohatra ka mbola tsy tomombana mahakasika an'iny ny vaovao zay azoko nalefa omaly taty aminareo ataoko fa misy tompon'andraikitra eto aminareo afaka manome an'izany information zany nampy taminan'io satria voamaly vao soni le ny zavatra tokony atao ka zay no ialako tsiny lako fondry aminareo ohatra ka tsy tonomombana mahakasika an'izay sanatriny vava la diny lela tsy misy tombotsoa any gouvernemanta hanao fifairano ny andrim-panjakana eto amin'ny nivon'ny firenena inona tombotsoa avy amin'ny andrim-panjakana anankiray ohatra ny gouvernemanta hanao fifairano anao ny aty anivon'ny antenimierandolona matony gouvernemanta zay mijora ara-dalàna ary tonga fampiresaka aty aminareo ohatra nanio zao dia ao anatin'ny fanajana no ny siny zay fiarah-miasa zay satria tombotsoa ray ihany no jerentsika dia tombotsoa firenena zay tsika rehetrarehetra zao no tompon'andraikitra amin'izao vanandro misy atsika amin'izao fotoana zao ohatran'izay koa ny mahakasika ny tetibola mpanjakana nasiana fanitsina ny tamin'ny taona 2014 vao tamaraina ny filohan'ny tenimierandolona no laza tamiko fa mbola tsy tonga taty zany za mampanentanareo fa androany ariva na fahafantarany rahampitso dia tonga aty aminareo ny mahakasika an'izany zay aloha ny fampiresana mahakasika ny ambakivangona aloha amin'ny fandraisantsika faharoa dia idirako amin'ireo teboka ara-teknika maromaro voalazanareo teo ny fahafantarana ny tsy fanara-dalàna eo amin'ny fanadiadiana zay raisiny reny APJ na ny agent de police judiciaire na ny officier de police judiciaire reny ataoko fa tsy fahalalana izy reny ary zay no mahatonga atsika marina ny voalazanareo teo tokony ampatsahivina trany ny fanaran-dalàna fantatra fa ny fampiofanana zay tokony atao amin'ireo zay manana andraikitra officier de police judiciaire ohatran'izany dia efa misy nyezina atao hatramin'izay kanefa ny zavatra misy matetika be deaibe ny tsy fanara-dalàna na any amin'ny commissariat de police zany na any amin'ny brigade de gendarmerie sisy zay tsy ahafahantsika kosa teny zay no zavatra misy rehetra fa misy kosa ny tsy fahalalan'le olona ary indrindrindra koa indraindray misy koa fanararota pahifana zay no mahatonga ny zavatra misy matetika irahantsika malala amin'ny toerana maro ny mpitandro filaminana sasantsasany miopefy amin'ny tsy fanara-dalàna zay misy kanefa zareo no tokony voalohany indrindra ny anaty zany lalàna satria izy no mampiatra ny lalàna zany toejavatra zany dia mampalahelo ary zay no mahatonga atsika no mijoro ny amin'ny tokony iverenantsika amin'ny tena fanajana lalàna amin'ny fitondrana ny raharam-pirenena amin'ny andraikitra rehetrarehetra misy eto anivon'ny firenena za dia na manaiky fa tsy fanaran-dalàna dia mahatonga zavatra mampalahelo marobe ary manimba ny firenena ka zay ny toe-panahy sy toe-tsaina zay ananany fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao ka anjarany tompony andraikitra tokoa no tokony indrindrindra zay mpampiatra ny lalàna no tokony anaraka ny tsakany sy andava ny mahakasika an'izay
fa ndraindraiky io tsika ataoko fa malagasy daholo atsika malala zavatra tena misy ny matetika zavatra tena misy kio rehefa ny tenan'ilay olona no voakasikasikin'ilay izy a dia mahatonga reny lainga na zavatra maro afafy tsy manaraka ny tena izy izay kio ka anjarantsika mananjalanja ny famarinana eo anivony vaovao izay azotsika ampelatanatsika ary manao ny recoupement ilaina makasika an'izay ny satan'ny fanoherana dia fantatr'ireo tsara fa tolo-dalàna avy amin'ny assemblée nationale tsy volavolan-dalàna fa tolo-dalàna ny tolo-dalàna dia nentin'ny député na vondrona député na député vitsivitsy zay mitondra an'izay tolo-dalàna zay raha androany anareo itenamiko hoe ahoana ny fomba fijeriko ny fomba fiasanareo anivon'ny antenimeron-dolona makasika zay tolo-dalàna zay a dia mety tsy anganana ihany tenako itenan'izany satria anao ihany andriamatoaly olona no niteny teo fa fomba fiasanareo tato anatin'ny antenimeron-dolona no fakakivitra amin'izay tolo-dalàna na volavolan-dalàna zay tonga aty aminareo zany ka ny fomba fijeriko dia zao fotsiny ny hoe ny gouvernemanta dia manaraka ny lalam-pandrorenana 20 andro no fotoana fivoriana andinina lahadinika zay voafaritra tamin'ny voalohany ny fampiasana reo fimpitoana dia anjara sy andraikitry ny antenimera pirenena ny any amin'ny zareo dia ny aty aminareo dia nareo no mampiasa nyreo 20 andro reo vita ny 20 andro dia mamoaka ny didim-panjakana mamaritra ny hoe fa ny fahavitany ny asatsika ka ianareo no mahita ny fomba andaminanareo ny asa nareo eto anivon'ny antenimeron-dolana makasika ny fomba fiasanareo amin'izay ahafahanareo mandinika mandalina zay tolo-dalàna avy amin'ny antenimeram-pirenena zay zay moa ny fanontaniana apetraka ao ka ohatran'izay zany fomba fijeriko makasika ny makasika ny 5A route nationale ana-pirenena 5A marina tokoa ny voalaza nareo teo raha ohatra ka jerentsika ny vola miditra amin'ny lavany dia eto Madagasikara satria tsy ny sava rery ihany no faritra misy lavany fa faritra anaky 8 misy lavany eto Madagasikara mihoatra ny any amin'ny 700 lavitrisa ariary na 700 milliards ariary non 700 millions de dollars 700 tapitrisa de dollars zany ny vola ampidiritsika amin'ny lavany isan-taona dikan'izany vola BDB zany marina fa ny seritra tsy miakina fanjakana mikirakira zany vola zany fa misy kosa ny vola zay miverina amin'ny ampahana amin'ny redevance na amin'ny aba manokana alaina makasika an'izany averina amin'ny kitaponam-panjakana ny zavatra tsapa arakeko ny hoe aiza hoaiza nametrahantsika zay tamberina andraikitra zay ary indrindrindra ny iverena amin'ny toerana zay nitrandrana namokarana an'ireny vokatra reny ny apahana amin'ny vola na aba azo amin'ny fitrandrana na famokarana ohatran'ireny zany koa no tonga atsika mametraka ny hoe raha mijery ny siaparina anankiray tsika mikasika ny volamena raha jerentsika
ny toerana izay misy volamety eto amintsika tsy nyzany mihitsy no hita tsy misy fampandrosoana mihitsy amin'ireny toerana izay mpamokatra volamena ireny na faritravahitra zany na faritra andrefina zany na faritra tsy matsinanana sy sisa eto amintsika zay le antony manokana tsy maintsy idiratsika amin'ny politika vaovao mahakasika ny fitsaram-pahefana ary zay no mahatonga atsika tsy maintsy ao anatin'ny fotoana fohy ijerena koa ohatrana hoana ny fomba ahafahantsika mandinika fampandrosoana eo amin'ny fivelaran'ny lana-tsaina vaovao zay amin'ny fanatanterahitsika ny zotra-pampandrosoana ny firenetsika raha ohatra ka ny lalan'ny tampo-tanàna ny sambava ny resana tsy tampo-tanàna ny sambava fotsiny resana zay tampo-tanàna rehetrarehetra be dehibe eto Madagasikara voalohany anatin'izany n'Antananarivo zay renivohitra Madagasikara dia hitatsika fa ratsy de ratsy ny lalana ary zay no mahatonga atsika mametrika ho laharam-pahamena aloha satria tsy vita ray andro ny fanatanterahana ro zavatra rehetrarehetra reo ny drafy mpivarina atsika dia amaritra no anatin'ny 5 taona fa tsika amin'izao fotoana zao kosa dia anao ezaka mba ahafahantsika mamerina engakaingana ro lalam-pirenena sy lalana an-tampo-tanàna vitsivitsy zay voatanisa ao anatin'ny politika akapobe ny fanjakana sy ny programanasy fanatanterahana zany politika akapobe ny fanjakana zany ka raha ohatra ka le fanontaniana hoe ovina ny anomboana ny aso tampo-tanàna ny sambava dia tsy valiko anao fa zao kosa voalaza ao anatin'ny ny fandarana asa tia misy lalana mirefy 20 kilometatra dia ho amboarina ka ho antsara tsika no andrafitra amin'izay 20 kilometra zay indza amin'izay masosivana zay apetraka atsika ro asa tena ilaina fiangana ao anaty fotoana fohy de fohy akoatra ny ro asa zay voavoatanisaina ao anatin'ny ty fandarana asa ty zany atao malakilaky io zanao ny fanaovana ny lanam-pirenena fanatanterahana ny lanam-pirenena 5A misy lafiny roa azo zoa marina an'izay lafiny voalohany dia ny hoe inona maro ny zava-misy dia tsotra matoa tsy vita atao anatin'ny amam-polo taona ny lalana io dia sarotra nisy masarotra azy a dia raha jerentsika fotsiny emprise amin'ny lalana io amin'izao fotoana zao be dehibe ny emprise amin'ny lalana io dia makasika ny trano-pifinenan'olona tsy tonga dia tonga anao dia entinao ny bulldozer dia esorinao ny tanànan'olona fa dia tsy maintsy mieritreritra anao ny hoe ahoana ny satria fananaovana ny enquête komodo tamin'ireo lalana eo fantatra aiza daholo ny trano tafitra anatin'ny emprise ny lalana amin'izao fotoana zao satria lalana somary malalaka ro lalana reo dia mijery ny fomba ahafana mifampiresaka sy mijery izay azo anamboarana ny resaka rehetra mahakasika an'izay zay satria ny lalana dia misy fomba fanatanterahana azy midika zany fa eo amin'izany fanatanterahana zany dia zay no mahatonga atsika tsy maintsy misy ary hitanareo moa ny amin'iny satria efa nanao fa mandeha moa ny terrassement kavolazanao toy zay fa tamin'ny nanokafana ny lalina aloha dia be dehibe ny olana misy satria miteny olana hoe ny olona hoe fa maninona moa mandalo aty aminay ny lalana fa tsy mandalo ary sisy zay rehetrarehetra zay mila fampiresana makasika an'izay eo amin'ny lafiny teknika sy ara-bola ny zavatra faharoa azadintsika fa ny lalana dia mila amboarina ary manaraka ny fenitra zany hoe lalana vaovao mihitsy ny zavatra ataotsika fa tsy fanarinana lalana fotsiny ka zay lalana vaovao zay amboatsika zay dia misy fenitra tsy maintsy arahantsika zao anatiny ka zay no mahatonga atsika mametraka ny fatokisana
amin'ny orinasa CRBC izay manao andeha ladina amin'izao fotoana zao mba tena tanteraka tokoa ny programme anasany ao anatin'ny chronogramme izay fa napetraka zany fa za misy manantena fa tsy misy sakana tsony ny fanatanterahana azy satria efa voasiny daholo zany ny taratasy sy mipitsipitsy mahakasika an'izay. Ny ankoatran'izay ny izanao hoe ny pont misy tetezana anankiray entre Tanambony Daodo sy Bemanevika. Hitako pont hazo, tapaka pont hazo. Ary zay moa ny olana misy amintsika amin'ny fomba fihevitritsika amin'ny fizaram-pahefana. Zay no mahatonga antsika tao anatin'ny ty programme anasa ty dia ametraka fampitaovana, anao ny fampitaovana satria tsara ny mahazo fahefana fa tsara koa ny manana ny fitaovana ilaina mba ahafana manatanteraka zay fahefana sy finapa-kevitra zay raisina zay. Lalan-tsaina vaovao apetraka atsika zay ary zay no mahatonga atsika amin'ny taona ty 20 milliards ariary no 18 milliards d'ariary zany no vola natokana ivitana fitaovana ara-paritaka any amin'ny faritra. Dia zay ny voalazako tatiko io fa misy vola 1 milliard isaka faritra zany atomboka ny taona ty mba ho tantanin'ny faritra ka anjaran'ny faritra no mahita inona tena laram-pahamena. Raha ohatra ka pont 20 mètres na 80 mètres na azo satria azo numéry teneninao io na fototrafitrasa madinidinika ohatran'izany intercommunal ohatran'izany zay no mahatonga ny tsena tsy mandeha dia ny vahoaka mijaly sy ny sisa dia anjaran'ny commune, anjaran'ny district, anjaran'ny faritra no manapa-kevitra ary indrindrindra manomboka ny asa omena vola izy dia omena fitaovana koa zany zareo. Ary rehefa apetraka atsika ny lamina eo amin'ny fizaram-pahefana any vodropahitra rehetra any dia antsarany zareo mahita eo amin'ny vola zay ho tantaniny satria ampianariny tantina koa zareo avoalazako teo zany namizay fotoana zay dia zay ihany no ahafahantsika mampandroso ny firenentsika angandanindengana satria raha aty amin'ny fanjakana foibe fotsiny ny andry atsika ny anapa-kevitra dia tsy ho totosa ny zavatra tiatsika ho kasaina dia ny fampandrosoana aingina ny firenentsika zay tsy maintsy no nampidiriny tao anatin'ny programme anasa tia ny tsy maintsy sy anaovantsika ny fizaram-pahefana ao anatin'ny fotoana foy satria voalazaka tao fa ao anatin'ny roa volana dia ho vita ny lettre de politique sur la décentralisation et sur la déconcentration dia ao anatin'izany no andrafitra satria andalo eto aminareo satria lettre de politique zany dia lalàna andalo eto anivon'ny parlemanta dia anjaranareo rehefa aveo rehefa tonga zay fotoana zay no andany azy na anitsy azy araka zay voalazany lalàna mifehy isika rehetrarehetra zany ka iny valiny direct mahakasika amin'iny dia zay voalazako zay dia anjaran'ny région Sava satria fantatro fa nisan'ny toerana mamoaka lavany PDB io toerana io zany. Misy lemaka maro marina zany PDB ny lemaka azo arenina sy azo hoamboarina eto amintsika. Ny gouvernemanta namoaka an'ireto lemaka reto amin'ity taona ty sy amin'ny taona ho avy. Ny tanjona atsika dia efa voalaza ao anatin'ny PGE ny ahafahantsika manamboatra na ny aménager zany 100 000 hectares vaovao. Ary rehefa manao aménagement vaovao tsika dia tsy maintsy mijery koa ny aménagement efa io. Ao anatin'ity dia voalaza ato satria ny tanisaina ato mahatratra 46 000 hectares no lemaka zay
arenina zany satria ny fodrafitrasa any a dia efa ela loatra ary tsy miasa amin'ny tokony izy fa zay kosa no ilazanako io hoe mijery atsika ny lemaka vaovao ohatra zao ny anamera 9 satria anamboatra ny pont anankiray izay ho tena pont farany lava eto Madagasikara satria 880 mètres zay voalazako ato no ataotsika dia amila anakavanan'ny pont io a dia nitreretina avitatsika manokatra lemaka mihoatrana amin'ny 50 000 hectares dia ny lalana moa sur R9 no fantatrareo makasika an'iny ny olona fa nandeha amin'ny lalana iny a mahazo ny ilany bekopaka dia mahazo ny bevoay sy sisa miakatra iny a amin'ireny no anaovantsika mangoky no anaovantsika ny projet reo zany ka zay zany nyteneniko amintsika hoe miara-miasa amin'ny nantoka amintsika atsika misy zay raisin'ny fanjakana an-tanana tanteraka dia misy ny rahantsika miara-miasa ny programme an'asa efa misy amin'izao fotoana zao zay no anatanterantsika an'ireo ka anjaratsika no mahita ankoatran'ireo aiza daholo satria ny tanjona atsika dia ny ahafahantsika manokatra le 100 000 hectares vaovao zay voalazako to anatin'ny programme an'asa ty zany ny karama ny mpiasa-mpanjakana ny ezaka ataotsika dia tsotra eto amin'ny firenena ary tsara azo avaina tokoa ny mahakasika ny ezaka ataotsika ny ezaka ataotsika dia zavatra anankiroa ny voalohany aloha dia ny hoe ahoana ahafahantsika manome fahafahamividy ny vahoaka malagasy ary zay no mahatonga atsika zany a nanao le ezaka nampiakatra roa hetsy ariary ny karama farana ambany tia misetra tsy miakina fanjakana be deaibe ny resaka mahakasika ny ahoana ny mpiasa-mpanjakana satria zay kio any a le fantamina ao ambadika le napetraka reo teo efa ampandinina makan'izany tsika satria zao ny antony dia ny raha anao ezaka atsika mba tokony ezaka zay tena mamasongadina ny fahafahamividy tokony atao ka mila fandinina io ary mila étude bitsika ohatra hoe approfondi bebe kokoa ny mahakasika an'izany rehefa mivoaka zany dia ataoko fa ntsika eto mahakasika an'izay ny zavatra atao ohatrany hoe ny corriger ny inflation ohatran'izany ny santaona reny a dia hitatsika ny vokatra le izy a ny correction ny inflation dia tsy afaka manome pouvoir d'achat ambony le mpiasa zany fa ny ezaka anankiray raha ohatra ka ny fahafahamividy ny ampiakarina dia ahoana ny ahafahantsika mampihetra na mampiena ko ny inflation amin'ny ankapobeny zany na ny vidin'entana amin'ny ankapobeny zay no mahatonga atsika anisany mahatonga atsika miady amin'ity resaka kolokody satria ny kolokolo manana coût social goavana be mihitsy ohatra anankiray fotsiny teneniko amintsika dia eo amin'ivony fatitsiranana raha ohatra ka mahatratra any amin'ny 30% ny vidin'entana zay tokony afarina zany a ny coût ny corruption ny afatisirana izy moa no mantraika amin'iza zany amin'ilay olona zay mividy ilay entiny rehefa avy eo satria le mpandraraha tsy maintsy ampidirina anatin'ny vidiny entina ihany ny kolikoly ny vidin'ilay kolikoly tany amin'ny toerana tany afatisirana ary zay no mahatonga atsika zany tsy maintsy mijeriny hoe ahoana no ahafahantsika mampiakatra ny fahafahamividy kanefa kosa mampiena ny vidiny entana eto amintsika zay ezaka anankiroa zay a dia manome fahafahamividy ho an'ny vahoaka malagasy zay no lalan-tsaina zay apetraka atsika atranatrany amin'ny fijerena ifotony reny loharanonkarena rehetrarehetra reny mba ahafahantsika izy fiantraika mametraka an'izany fomba vaovao zany indrindrindra efa mezatsika ny vidim-piainana amin'ny ankapobeny zany ny ECD
any faritra tsy faritra rehetrarehetra mety ohatran'izay ny faritra misy anao fa marina fa ny olana dia rehefa nijerena ny UCD dia tamin'ny voalohany tany volana janoary sy tamin'ny volana febroary dia be dia be ny UCD izay tsy hitakory aiza ny tena asan'ilay olona kanefa mandray vola foana zareo dia tsy maintsy misy assainissement natao mba nijerena tokoa fa tena olona miasa ve reto olona reto sa olona natao UCD fotsiny kanefa tsy hitakory za mbola tsy te mihitsy hoe mba miasa izy fa tena asa tena ilaina ve zavatra hafa zay mbola tsy anakory ny teneniko fa olona tena miasa ve olona reto sa olona voalaza fotsiny eo anatiny UCD zay mahatonga antsika mametraka zao fotoana zao ny augure zay rindram-baiko anankiray mba ahafantsika mahafantatra tsara firmary ny nisy ny mpiasa-panjakana ka efa mametraka atsika ao anatin'ny roa volana zao mivitatsika zay asa tokony mivitatsika tamin'ny volana jolay farany teo ny fampidirana anaran'olona sy momomba azy rehetrarehetra ao anatin'io rindram-baiko augure io zany ka itsika zany dia anana an'izay ary teneniko aminao reheto efa hita sady ny vokany satria olona maro izay mandray krama tamin'ny fanjakana foana hatramin'izay rehefa nijerena tokoa zao satria misy sarin'ilay olona ao misy anaran'ilay olona ao zay no mahatonga mbola somary mitavozavoza ny olona satria anana an'izay zay augure zany atsika ary io augure io dia coupletsika anina fanefana ny karamam-panjakana dia vita ho azy ny fonctionnaire fantôme zay volazantsika foana hoe BDB ary marina fa BDB zany makasika an'io ary zay no mahatonga ny UCD fantôme BDB koa ary zay tsy maintsy nahitsitsika ny fiantraikany ekeko dia nisy retard zany tamin'ny fampidira zareo satria tsy voasoa mihitsy ny contrat zareo raha tsy vita aloha ny assainissement zay netreety natao atao anatin'ny fotoana foy ka efa mandeha moa izy am'izao fotoana zao ataoko fa azo karama zareo ho an'izay tsy fantôme fa zay fantôme zavatra hafa iny ny tena ilaina ve sy tena ilaina mbola zavatra hafa koa iny satria mbola tsy niditra makasika zany atsika satria zavatra misy ary tokony fandratsika zany BDB loatra ny fampidirana UCD tetan'ilay firenetsika zay tsy tena mirépondre am'le besoin aka ohatra anankiray fotsiny a sampandrana anankiray atana secrétaire rompolo service io ahoana moa ahafahantsika manazava an'izany ary zay ny zavatra tsy maintsy ahitsika ny firenena ary zay ny tadiavantsika ny collaboration ny fanomezana tanana fa tsy atsika no hitsangana hijoro amin'ny ohatrany hoe fiarovana nizay zavatra tsy mety ny fanomezan-tanana andrasatsika dia ny fahasahitsika hijoro hatrany na misy ny ary politika ao anatin'izany famarina zay tokony amandratatsika ny firenetsika zay ny zava-dehibe amin'izao fotoana zao anaovantsika ezaka mba tsy hitondra teny na hiaro ny olona zay mandray vola fotsiny izy kanefa tsy hita mihitsy any amin'ny toerana zay tokony hisy azy ary manahirana zany satria mampahantra sy mampahoro ny firenena zavatra ohatran'izany ny makasika ny mankasitraka amin'izay fanitsinana ataonao rotuan raha ohatra ka manampy solo izy tao dia manantsola izy dia izy tsy araka ohatran'izay zany ny eo anivony des documents ampelatanatsika ny makasika ny transplantation d'organes de nature tia moa dia vono resantsika eto transplantation rénale no ataotsika ahoana moa nafantsika tsy anana an'izany eto anivon'ny firenetsika tsy maintsy mandeha amin'Inde foana zany ny malagasy na firenena hafa ohatra ny Maurice raha anao transplantation rénale ny aretina makasika ny fo dia fa aretina
izay mahazo ny fianakaviana rehetrarehetra eto amintsika eto Madagasikara amin'izao fotoana zao adidintsika adidim-bitondra no maka fanapahan-kevitra mahakasika an'izany ary ataoko fa ny lalàna izay tokony amboarina ifanitsy amin'izany filana zany dia anjarantsika ny ametrika an'izany mba hialana amin'izay tsy misy balise juridique mahakasika an'ilay izy fa ny tiako ambara fotsiny amintsika dia satria ny centre de transplantation rénale dia ampitsika keo ny centre de hémodialyse manana centre de hémodialyse atsika eto Antananarivo ohatra fa dans le cadre médical fotsiny zany hoe dia olona marary ao anatiny ao no mahazo ary mandoa vola kely mahakasika an'ilay intrant rehefa marary vo zany le olona fa ankoatran'izay dia tsy maintsy makany amin'ny privé malala an'izany tsara atsika sy natria ny vavana dindena asa marary vo eto Madagasikara raha mila dialyse satria mihoatra ny retapitrisa ariary isaka ny anaovana dialyse raha ohatra ka indroa na antelo isaka herinandro ny olona marary dia fantatro roa azy vola avy aiza ny anaovana an'izany izay mahatonga atsika tsy maintsy ametrika le centre de hémodialyse mamem-poana zany lamina mono mahakasika an'izany eto Antananarivo satria ny eto mba misy privé ny centre de hémodialyse misy dia raha faritany no jerena dia misy ao Tamatavy dia zay keo fa lafo dia lafo nafana manao an'izany ohatran'izay keo ny any Mahajanga fa dia lafo dia lafo manao an'izany tsy misy ny any Antsiranana tsy misy any Fianarantsoa tsy misy any Tuléar izany hoe raha ohatra ka sanatria ny vavana dinlela mila manao dialyse ianao any Tuléar dia tsy maintsy mifindra monina dia tsy maintsy mipetraka aty Antananarivo ohatran'izany no raha ohatra ka vo ny aretina vo zany ianao any Fianarantsoa mila miakatra aty Antananarivo miala ny fianakaviana rehetrarehetra satria aty any misy nateo zay no antony mahatonga atsika tsy maintsy ametrika an'ireo centre de hémodialyse reo farafahakeliny any amin'ireny volom-paritany anakeniny eto amintsika anatin'ny roa taona fa ankoatran'izay kosa dia mba ho tsara koa ny ananatsika ny ivitoerana anankiray mahakasika ny fo ary zay mbola olana goavana be mihitsy amintsika malagasy rehefa marary fo rehefa manomboka sarosarotra dia mitady évacuation sanitaire atsika ny évacuation sanitaire dia olana goavana satria inona ny antony rehefa tsy mahay olona ianao dia tsy mahazo évacuation sanitaire parcours de combattant mihitsy ny azona ny évacuation sanitaire tsika zany zay no antonga isika nanapa-kevitra fa tsy maintsy anangana io ivitoerana io ato be filatanana fantatsika fa misy toerana goavana be